Mamy arany dite rehefa vao mifoha ianao maraina dia milongolongy matsatso io. Dia ohatran'izany koa ny eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Rehefa tsy mivonona ny fotsika miaraka amin'Andriamanitra ety am-boalohany dia na inona endrim-panitsiana efa nomanin'Andriamanitra ho anao tsy miantefa aminao ilay izy. Satria maninona? Satria tsy vonona ny fonao. Fa androany dia te hitarika anao manokana hoe vonono ny fonao. Aza atao fatiantoka ny fankanisanao aty fa atao vitombony. Fatiantoka ny fankanisanao rehefa tsy mivonona anao ny andray. Fa tombony kosa ny fankanesanao anatrehan'Andriamanitra rehefa misokatra ho an'i Jesosy ianao. Dia androany za mino fa matoa tonga aty dia vonona ny hisokatra ho an'i Jesosy. Amen. Atao sokafantsika ny fontsika androany dia vavakantsika. Jesosy eo misokatra ny fonay. Misotranao zay ny amin'ny tombonandro mbola omenao anay. Fa iza moa zahay Andriamanitra no mendrika ny andray tombonandro. Iza moa zahay Jesosy, inona moa zavatra mba vitanay Jesosy? Mba tiavinao zahay. Kanefa Jesosy tsy amin'ny zavatra nataonay no itiavanao anay. Fa ianao efa tianay isanandro isanandro. Mangano ho an'ny fitiavana ianao tamin'ny fotoana izay nanomboanay ny fiainanay teto tany. Mangano ho an'ny fitiavana amin'ny fifaliana ianao Andriamanitra tamin'ny fotoana nahaterahanay indray tao aminao Jesosy. Ary ankehitriny Andriamanitra dia fantatra fa mbola sitraponao foana Andriamanitra ny anoloranay ny fona tsiraray avy anao Andriamanitra. Aoka fo vaovao, teny vaovao, fisainana vaovao, fisainana efa nilaozana ny taloha, fiteny tsy famatotra amin'ny zavatra taloha intsony, fa vaovao maneho anao Andriamanitra no miseho sy aseho sy hita sy tazana eo amin'ny fiainana tsiraray avy. Amin'ny anaranao Jesosy mivonona sady ny fonay ho amin'ilay asa tsara, fampianarana tsara be, fanehoana tsara be, fanambarana tsara be izay fanovononinao ho anay tsiraray avy. Amin'ny anaranao Jesosy masina mandrakizay nanaovako izany vavaka izany. Amen. Ndao tsika tehaka ho an'i Jesosy. Dia sokafantsika ny bokintsika amin'ny Salamo fa 4:9. Salamo fa 4:9. Aoka tsy ho mpiheno foana ianao. Aoka ny sofintsika tsy ho zarintsika miheno fotsiny dia tahaka ny fahalalana hoentina mody dia ampahafantarina ny olona hafa rehefa any an-trano. Ny tena filazany tsara dia ny boky mivelatra amin'ny alalan'ny fijoroanao fa tsy mifitadidiana zahana verina eo mason'ny olona. Salamo 96 andiny voalohany ka hatramin'ny faha-4 no vakitsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Mihira ho an'i Jehova ry tany. Mihira ho an'i Jehova, misaora ny anarany. Lazao isanandro ny famonjeny mahafaly. Ambarao any amin'ny jetilisa ny voninahiny ary any amin'ny firenena rehetra ny fahagaka nataony. Fa lehibe Jehova ka mendrika hody araina indrindra sady mahatahotra fa ambony ny Andriamanitra rehetra. Fa ny Andriamanitra ny firenena dia tsinotsinony fa Jehova no nanao ny lanitra. Fa mirapiratana sy voninahitra no eo anatrehany. Ery sy fahatsaran-tare no amin'ny fitoerany masina. Ataontsika hitsangana raha sitraka ao dia hivavakantsika. Hanome fihiram-baovao, vavaka vaovao. Natao hoe vaovao dia tsy ilay nomanina tany an-trano. Natao hoe vaovao dia zavatra mbola tsy renao. Natao hoe vaovao dia zavatra frais eo anatrehan'Andriamanitra. Ny fo rehetra mitoetra eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra dia voatahiry amin'ny fahadiovana. Tsy mety loha tahaka ny mana rehefa tonga teo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra dia tsy mety loha, tsy mety masiso. Mahatonga fotsika masiso indraindray dia satria tsy tonga eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra foantsika. Tsy tafaray amin'Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra. Andeha tsika hivavaka amin'izao fotoana izao resitraka ao. Hanolotra ny fotsika. Jesosy ao amin'ity fotoana Andriamanitra dia aoka tsy hafoy ny fiarahanay aminao izahay Andriamanitra. Satria Andriamanitra ianao, satria ianao Andriamanitra avo masina mandrakizay. Dia koa tafatoetra eo aminao amin'ny fotoana rehetra izay Jesosy. Raiso ny toeranao Andriamanitra. Aoka ny vavanay hira fihiram-baovao. Aoka ny fonay hisy tononkalo vaovao, tononkira vaovao, melodia vaovao ao anatin'ny fonay voatokana ho anao Andriamanitra. Kadosy ho anao, masina ho anao, ny fonay tsiraray avy Andriamanitra tsara indrindra. Aoka anao Jesosy no azo toerana. Aoka anao Jesosy no hipetraka. Aoka anao Jesosy no tena hoe azo vaina tanteraka eo amin'ny fampiasana ny tsiraray avy. Amin'ny anaranao Mpanjaka avo masina mandrakizay nanaovana izany vavaka izany. Alleluia. Amen. Ndao tsika tehaka mafy ho an'i Jesosy androany. Alleluia. Alleluia. Andriamanitra ianao. Andriamanitra ianao. Alleluia.
ataontsika hideran'andriamanitra mifotsika rehetra androany a sandrato avy eo amin'ny fono manontolo amin'ny fiderana an'andriamanitra tsy amin'ny gadokira tsy amin'ny fihetsika ivelany fa tena avy ao anatin'ny fotsika manontolo a hiderantsika an'andriamanitra tena ho fiainantsika niderana an'andriamanitra raha eo amin'ny anaran'i Jesosy a hideranao amin'ny fono manontolo zay Jesosy a Andriamanitra ianao ilay masina indrindra ianao ilay mendrika indrindra ny anaranao Jesosy a mankasitraka tompo mankalaza mamey voninahitra ny anaranao zay tsara loatra ianao Jesosy ianao ilay ampisiny tsy misy rehetra Jesosy a ianao ilay miasa amin'ny fomba tsy takatry ny saina ianao ilay mahery indrindra ianao ilay mahagaga ianao ilay mpamorona n'izao rehetra izao ty amin'ny herin'ny teninao Jesosy tsara loatra ianao Jesosy halleluja halleluja Andriamanitra ianao Andriamanitra ianao mendrika ny anaranao fa mpanjakanay ianao masina indrindra ianao Andriamanitra ianao Andriamanitra ianao mendrika ny anaranao Jesosy mendrika ny anaranao lao sandratsika amin'ny Jesosy ny tanantsika rehetra halleluja fa mpanjakana ianao masina indrindra ianao masina indrindra ianao ny lanitra milaza ny falebiazanao tena sy ny laza no mendrikana feno voninahitra zao rehetra ao Jesosy feno voninahitra izao rehetra ndreto izay miteranao ndreto izay miterana Andriamanitra Andriamanitra ianao mendrika ny anaranao fa mpanjakana ianao mpanjakana ianao masina masina indrindra Andriamanitra ianao Andriamanitra ianao mendrika ny anaranao Jesosy ao anatin'ny fekira dia ataontsika anaratra ny tanantsika ho an'i Jesosy asandrato ny fidiranao anazy Jesosy a terana ny anaranao zay Jesosy masina indrindra ianao tompo mendrika indrindra ny anaranao Jesosy avy indrindra ianao halleluja ianao le Andriamanitra lehibe tsy takatry ny saina ny falebiazanao Jesosy asandrato ny feonao asandrato ny feonao anatratanao Jesosy halleluja orabashandarabababa halleluja ny lanitra milaza ny falebiazanao halleluja lanitra milaza ny falebiazanao tera sy ny laza
Jesus, hallelujah. Masina indrindra ianao, hallelujah, hallelujah. Fa panjakana ianao, masina indrindra ianao. Hallelujah hoanao Jesosy, tsara loatra ianao Jesosy. Hallelujah, dao iorakoraka mafy ho any Jesosy. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Misaotra Jesosy, tsy amin'ny tananay misandratra, tsy amin'ny fomba fihiranay Jesosy, tsy amin'ny fihetsikay no hideranay ianao, fa tena amin'ny fiainanay mihitsy Jesosy. Oka tena eo fiainanay zany hideranao zany Jesosy. Jesosy, an-tananao no ametrahanay momba anay rehetra androany Jesosy, satria mino anao zay, matoky anao zay ary manantena anao zay Jesosy. Hallelujah, hallelujah. Misaotra Jesosy, misaotra anao zay. An-tananao no apetrako indray, ny momba ay rehetra, ny fiainako eo ampelantananao, anao koa Duria. Averitsika eo an-tananao napetraka izao fiainako rehetra Jesosy. Hallelujah. An-tananao no apetrako indray, momba rehetra, ny momba rehetra, fiainako eo ampelantananao, anao koa Duria. Asandrato ny tananao lazao hoe Jesosy mino anao, Jesosy mino anao, manontolo Jesosy. Ni velumaku sinyatuniraku Diana Yaradi Neza Leonor Jesus Siki natuma tukiana Iyana Jesu Milana Ruteni fikia sana Duria Jesu minwana
Jesosy, ianao no antony havelomanay, ianao no antony iranay Jesosy a, satria tsara ianao, satria mendrika ianao tompo malalo. Alleluia, mankasitraka Jesosy. Androany tompo, aoka tena ho iray amin'ny fanahinao masina izay, aoka tena ahay araka tanteraka aminao izay fanahy masina androany. Ento amin'ny tontolonao zay, ento amin'ny tontolonao zay fanahy masina, hitsangatsanganao amponao tompo. Halleluia, halleluia. Sotra fanahy masina. Inti ao toloritananao, toro ilalanao, zay aleanao tiako alefara, andehanao zakomba andehe, hoento lavitry ny fahazaranao, voay varavaranao, ratsy ianao ny mamoa manahirana, lay tsisy makatona ny tiako hidirana, raha nahita fity aminao aho, ombai ny elatrao. Fa raha nahita fity aminao aho, mba te ahitako ny voninahitrao, afeno atsefakiny aram-bato e, amin'ilay toerana akaikinao, ofeno ahita tsy miato e, ny voninahitrao. Tsika rehetra mataiwe aitondra ny fanahinao, kasiwa lana ampiwao tsy alamin'ny fanatrehanao, efa endrenao sisike mefinuna marisike, ande ambuni rano. Alleluia.
androsinao androsy eny amin'ny lalandaninao androsy tsy arotsako ny arata fefa reko ny teninao faratena ianao Jesosy mba avelao ao anantonao eny aminao sy isy atsakana tsy voaka ny lakana raha teny anao farana hitafty aminao aho mba inyelatrao farana hitafty aminao aho mba te ahitako ny voninahitra apeno tsy fakiny aram-paty amin'ny toerana akaiky anao ufeno ahita tsy miaty ny voninahitra mataio aitondra ny fanahinao ka tsy voalala ampinao tsy alamin'ny fanatrena mefahitrenao tsy sisike tianao ankano umefinuna marisike ande ampunila bataiwe aitutani fanaina kasiwalala kasiwatiafi fanachiana mefaitina Jesosy tsapanay loatra ny fitiavanao Jesosy androany kosa Jesosy dia tia amaly fitianao Jesosy fa tomponay manontolo Jesosy ilaza zay fa tianay ianao Jesosy amin'ny herinay rehetra amin'ny fonay manontolo milazanay fa tena tianay ianao Jesosy halleluja amin'ny hery utianao rilay ampingaku utianao rivatulampikyu amin'ny andro piainako sy umandrakizay halleluja amin'ny heriky
amin'ny androm-piainako sy ho mandrakisa androm-piainako sy ho mandrakisa. Alleluia. atsika teka mampendray fanapandra tsy mare orakoraka ho an' Jesosy a tovy mafy ny orakoraka ho an' Jesosy. Alleluia. tonga amin'ny fotoana fijona vavolombelontsika. Alleluia. asaintsika voalohany a pasteur Lova aorianan'ny pasteur Lova taty finoana ao aorianan'ny taty finoana taty vero ao aorianan'ny taty vero a taty tafita eny tompoko mandroso tompoko a iazantsika fitinina farak'izay azo atao le izy a mba afahantsika mivalapatra ao anatin'ny teny rehefa avy eo misaotra tompoko. afaka atao mafimafy le micro zafady. Alleluia. Voninahitra ho an'i Jesosy reny ihany no ahafahako mijoro vavolombelona eto a. Tena hoe fiarovan'i Jesosy a dia eo amintsika foana ary vita ny fotoana tany Ambodibonara dia andeha hoditsika dia hiatrika an'ilay lalana mahafinaritra tsara iny dia tao anatin'ilay fotaka reny a misy vatovato zay tsy hita maso le izy dia nakisaka le mampamboatra lalana iny zany dia efa hoe hita le izy hoe io dia vitena zany fa tsy haiko a fa tampotampoka teo le fiara tonga dia ohatrany hoe misy manosika nakao amin'ilay vato a dia tataka amin'ny pneu a vaky amin'ny pneu anaty fotaka dia ny tena hoe essentiel anatin'le izy dia zao hoe le fifantohana sy le fifaliana sy ny tsodrano zay voaray rehetra no tiany devoly angalarina fa tsy azo ny devoly le izy satria ny joro a ny fantoka tsy tezitra tanatin'le izy dia mivavaka tamin'i Jesosy fotsiny hoe mba ampahitao fity pneu a Jesosy a dia tsy haiko fa tampotampoka teo tonga dia nahita fity pneu indray tena hoe voninahitra ho an'i Jesosy rery ihany a vita izay a dia nandeha ihany zay ny zotra tiany ihany dia naka pause kely zany misy ranorano zay dia eo amin'ilay fakana pause mihitsy a tonga dia ohatrany nisy mipilisatra ohatrany hoe nisy namingana ohatrany nisy mibata dia nanidina mihitsy dia lohalika keo a tonga dia nitsimbadimbadika be folaka dia tsy tafatsangana zany fa tafitolefika teo dia nisy naplaza moa zany pasteur dia nanantony izy dia nitondra ny tenin'i Jesosy izy fampaherezana hoe mitsangana ozy izy dia nametrahany tanany dia tonga dia tafitsangana teo ny eo zahako voninahitra ho an'i Jesosy ihany dia afaka nitondra fiara tao anatin'izay fahasarotana rehetrarehetra zay a tena hoe tsisy hoe narary zany na hoe tena hoe narary be lohalika menjera sy folaka zany a tsy sady mivadika le izy en plus tsy hoe tsy vita moramora zany noho ny vita zay a dia nandeha zay efa hoe zotra mody zany dia efa vita daholo dia tsisy pneu de secours amin'ny 10 alina teo zay a vaky pneu indray dia tena hoe voninahitra ho an'i Jesosy a tsisy menimenina tsisy hoe fahasorenana zany fa dia niatrika fotsiny dia ahoana zany ny atao dia à 71 kilomètre Moramanga zany a dia nandeha indray tonga tamin'ny Moramanga dia netin'ny fiara anankiray zany tonga tany Moramanga dia tanatin'izay zany a miasa saina ihany ny tena hoe ahoana moa zany ny batana n'ity pneu mavesatra be ity niverenana sy ny namany fa le izy a tena hoe tsy nisy fanahina tato anatiko fa nivavaka tamin'i Jesosy hoe ampahitao fitiana Jesosy amin'ny fiara sy verenana sy ohatran'izany a dia tampotampoka teo zay eo ampanaovana pneu misy olona vaky pneu avany dia tonga eo izy tena hoe fanotronan'Andriamanitra tsotro zao fotsiny tsisy miplanifia zany tsisy etra zany amin'izay a andro amin'ny 2 maraina io a tena hoe mangina tanteraka ny tanàna fa tonga le olona zany mitondra pneu teo dia mamboatra pneu dia za moa nihodikodina teo mijery an'le pneu sasany zany dia nanontany fotsiny fa ianao ke hoa andeha ho an'ny Tamatavy anga dia eny ozy izy dia afaka mifanamboatra ve tsika hoa mba hoentinay makany amin'ilay fiaranao zay vaky pneu koa ianao a dia mba hoentinao indray makany Tamatavy tsisy olana misy izy fa fitiavana amin'ny famaly zany fa tsy maninona dia voninahitra ho an'i Jesosy a tonga somatsara tany amin'ny fiara indray no ny avy teo a dia fanampon'izay a mbona nahita fity pneu ihany koa dia voninahitra ho an'i Jesosy rery ihany a tena hoe mila matoky an'i Jesosy tsika amin'ny zavatra trehana rehetra mila mijoro tsara fotsiny fa rehefa miteny Andriamanitra resaka amintsika dia tanteraka ny zavatra rehetra toko voninahitra ho an'i Jesosy rery ihany. Alleluia. Andao tsika teka mafy ho an'i Jesosy taty finoana mandroso tompoko
Jesosy daholo tompoko. Voninahitra ho an' Jesosy fa tao anatin'ny 2 volana sy tapany izany hoe vao nanomboka ny taona dia nampijalian'ny aretiny foana ahako. Dia efa mivavaka moa minam-panafody fa tsy nety sitrana ilay izy dia tamin'ny 23 mars nanapa-kevitra hanala ihany fa na dia natahotra aza nanala nify dia hoe sitrana 2 andro teo dia nefa mbola miverina narary be foana dia nandinika amin'izay hoe inona ary Jesosy no mahatonga an'ilay izy ohatr'izany. Moa anatin'izay koa mbola rakizia be vao mihetsika ilay aretinify dia hoe niezaka izany hoe mba tsy ho kizitina hoe marary ilay izy dia hiezaka hoe aloha tsy ho kizitina aloha fa sao dia mba izay mahasitra anazy dia efa niezahana aloha ilay toetra efa nilefilefy ilay kizitina fa mbola narary ihany ilay izy fa tamin'ny tapabolana zoma teto amin'ny trampokon'olona dia tao anatin'ny mivavaka tena hoe nino hoe nivavaka pastera hoe niarety tenda satria ilay izy efa nahazo ny tenda rehetrarehetra avy ato amin'ny ilako ankavia ato ny sofina tena manaintaina foana indrindra ilay isan-kariva avy miasa iny dia tena hoe nino hoe Jesosy eo mba tena fao amin'izay mba izao ny fotoana dia tena nafahan' Jesosy ilay izy dia voninahitra ho azy dia noza hoe raha pitso ahy hijoro vavolombelona mantsy ny tapabolana sabotsy dia nefa za tsy nijoro dia miverina narary be indray ilay izy nanomboka teo indray dia tena tsy zakako tsony dia tsy maintsy niantso mpanompon'Andriamanitra ihany tamin'izay tena tsy zakako tsony pastera fa tena mijaly loatra dia nefa vao vita ilay vavaka nataon'ny pastera dia afaka ilay izy moa nandray tamin'ny mpinoana an'ilay vavaka koa tao anatin'ilay vavaka dia nafahan' Jesosy dia voninahitra ho azy fa tsy miverina tsony ilay izy amin'izao dia fa roa manarak'izay tapabolany sabotsy koa rava avy teto amin'ny trampokon'olona izay taloha mipaka mihitsy dia andeha hody dia nitrotrotro zazakely moa za dia nandeha tamin'iny lalana iny dia nisy nanokatra ny poketra dia ny olona rehetra nyteny hoe lasa ny vola ozy izy lasa ny ohatr'izany voninahitra ho an' Jesosy fa tsisy ny kasihana tao anatin'ilay izy dia saotra an' Jesosy ny amin'ny fiarovany. Nao tsika hitehaka mafy aho an' Jesosy mandroso tompoko manaraka taty le akaiky ny pasteur Lova le mivonto maso voninahitra ho an' Jesosy reriany joroko eto. Nisy fotoana ndray zoma izay pasteur no teny efa vita ny toriteny dia efa minanina ilay izy hoe androany tsapako izy fa misy olona eto naovan'Andriamanitra fagagana fa misy zavatra efa nandrasanao efa ela tsy nety ny va fa androany ilay izy hiva dia ho azonao ka nisy zavatra nangatanay tao ampiasana efa ela mihitsy tokoa aloha ilay izy nangataka ny ankizy izany hoe mba hiakatra ny karama mba hiova ny griniza moa izany ny grille salariale nay izany misy karazany moa izany ilay ao ampiasana misy ohatrany hoe misy ilay kely isan-taona efa mandeha automatique iny fa nangataka izany ankizy hoe mba tena hoe hisondrotra izany ilay karama dia tsy nety mivaly dia zavatra angatahany zareo aminay izany hoe angony daholo ny ohatrina ny karaman'ny olona ohatranareo zao izany ny comparena daholo dia manakivy anay ilay ambassadeur herinandro talohan'ny tenena pasteur an'io ngamba hoe nareo sisy tsy azo an'io fiakarana io fa raha io zavatra valin'ny enquête nataonareo io sisy dia vao mainka ampidininy any ny karamanareo fa tsy ho ampiakariny satria ny anareo raha jerena ohatra ny ambony noho ny rehetrarehetra dia ho sisy samy mansanazy za hoa tsy mino fa io ny tena karamandreo oloreo fa ny olona hoa tsy tena hitena ny tena karaman'izany fa ny salaire basika no teneniny fa tsy tena izy io fa za mino dia nino be zany satria nazo an'ilay teny teto dia tenosa hoe tena zay izany ho azo amin'izay ilay izy dia nagaga tokoa fa tena tanteraka ilay izy fa ny annoncen'ilay lehibe anay hoe hiakatra ny karamanareo dia zavatra tena magaga ny fomba calculer zareo ali izany hoe par ancienneté dia hoe misy zany eo aminay efa navita plus de 20 ans de service ohatra hoe 23 ans de service dia za nefa mbola tsy izany fa 15 ans nina
dia nefa n'ilay izy hoe nasindra ireo plafond hoe zay mafeno 15 ans no betsaka ny fiakarany dia après 15 ans dia mitovy daholo amin'izay 15 ans ihany dia tena sa Jesosy io dia nafahanao izany ohatrany hoe teo amiko izany ny plafond ilay izy dia tena voninahitra ho an'ny tompo dia ilay izy te aprisika anareo fotsiny hoe ny zavatra midéclenché an'izay zavatra izay dia tena hoe finoantsika ny zavatra toriana eto sy ny fankataovana ny ten'Andriamanitra koa satria ilay toriana foana hoe matotsika tahiana dia tsy ho an'ny tenantsika fa ho an'ny asan'Andriamanitra voalohany indrindra ho an'ny fanjakan'Andriamanitra voalohany indrindra dia ho an'ny olona izay tena hoe apetraka ny tompo apontsika hoe ty olo ty mila ampianao fa tsy hoe ny olona rehetra izay tonga mangataka aminao kokory satria tsika zanak'Andriamanitra tsy tokony ny tena marina izany tsy izy tokony hoe ho mpangataka tsika fa tokony mpanome daholo tsy hoe mpanan-karena daholo akory fa afaka manome fa izay zao ny zavatra tsapako hoe nisy zavatra nataoko any asan'Andriamanitra miteny pasteur hoe anomboka tsika anao centre dia nandeha ampinoana izany nanao an'izay dia aveo dia nitatom-poko izany hoe ampitomboky indray ny amin'iray volana Jesosy fa matoky anao dia voninanana an'izay sainy izay dia tsy vita n'ilay fiakarana karama ilay izy fa nisy zava-magaga be tsy takatra ny saiko nataon'Andriamanitra satria olona tsy nafantatra ary tsy fantatro avy any ivelany ihany no tonga teto dia nampiasain'Andriamanitra izy tonga dia hoe zaho izy mana confiance aminao fa ampio fa misy zavatra ilako fanampiana ohatran'izao dia gaga be fa tonga dia olona dia nalala tanana be tamiko tena hoe misy ten'Andriamanitra hoe jentilisa ampiasain'Andriamanitra anangona ho an'ny zanak'Andriamanitra dia tanteraka tamiko tao anatin'ny fotoana tena hoe tsy nananako vola ilay izy dia izay ny teneniko nareo hoe rehefa matoky an'Andriamanitra tsika satria izy ilay matoky dia amin'ny fotoana tsy eritreretinao akory olona lavitra be tena lavitra be tsy mahafantatra anao sy tsy fantatra akory ampiasain'Andriamanitra ho fitahiana ho anao rehefa manaiky ho fitahiana ho an'ny hafa ianao amen ndao tsika itehaka mafy ho an'i Jesosy vita ve tompoko sa mbola misy anampiana zay ka ndao tsika itehaka mafy ho an'i Jesosy taty tahiny iany tompoko voninahitra ho an'Andriamanitra rery ihany no ahafahako mijoro fahavolombelona mandroso eto aloha eto angambany ianao eto mitaratra ny jiry ilay izy efa tamin'ny confinement tamin'izany fa teto aho vao nitenen'Andriamanitra hoe adinonao nanome voninahitra anahy tamin'ny zavatra nataoko taminao satria tsy nahita foana ny masoko dia zay tamin'izay fotoana izay zany voankasihan'Andriamanitra ny ala ilay fanjavonana tamin'ny masoko dia ilay izy io tamin'ny voalohany zany isan'ilay olona tsy marary mihitsy fa tena matanjaka foana mandritra ny taona dia noho rehefa narary dia teo amin'ny masoko teo nisy fivitosana ohatry ny mono kely izay moa ilay izy tamin'ny voaloha dia avy eo nametrahako tanana moa ilay izy dia ozy rehefa nametra tanana dia nisy fifaliana tao am-poko tao dia ozy Jesosy hoe tsy hampaninanao izany io satria nefa ny au contraire an'izay zany nitranga noho ny epitsoniny ny tsy nahita ntsony ny masoko fa ny vonto be io masoko io ny tena nisy fivitosana ngeda be tena nampatahotra dia na ny olona aza natahotra anahy dia zahako ihany nome amin'ny fitaratra hoe tena lasa ohatra ny io ilay izy nefa Jesosy ny teny hoe tsy hampaninanao izany io dia rehefa avy eo moa dia niteny ny olona tao an-trano hoe ndana manantona dokotera dia nanantona dokotera ihany dia rehefa nanantona dokotera ako dia izy moa ny oraka be izany efa tsy nahita n'ilay izy hoe mioraka ohatrany ahoana moa izany inona tokony orahany anahy dia ozy izy hoe io ve dia nijanonanao tany fotsiny dia fa ahoana dia tsondroma ozy aloha ianao mena fanafody antibiotika dia tokony hoe ho maina izy io fa tsy mivoaka ao anaty masonao dia rehefa vita izay dia nandeha teny laniko daholo ny fanafody rehetra kanefa dia tena ny vonto teo amin'ny masoko teo ilay izy dia naika tsy nahita mihitsy ny masoko efa manomboka tsy mahita ntsony zany raha ohatra ka hoe mamaky baiboly za moa tena manana fahazarana mamaky baiboly dia manomboka tsy mahita ntsony ny masoko ilany dia nitomany tamin'i Jesosy amin'izay ahako hoe tena tsy mahafaka mamaky baiboly ntsony ave dia tsy mahita ntsony izany ny masoko dia rehefa avy eo
natsoky le dokotera lany daholo ny fanafodiko rehetrarehetra dia ozy amantsy anazy hoe fa nga mbola ianao ihany ozy izy mantsy ana dia tsy mety miala teo nge hoa le izy dokotera dia ahoana ny ataoko hoe dia makanisa ty ianao ozy izy dia lasa nakany dia ozy izy hoe za mbola nome ihany moa tonga tany aminazy dia ozy izy io dia mbola mampime anao ihany ka mijeran'le tarehako a za dia ozy izy mantsy ana hoe ianao mbola mime ihany nefa io didina nge rehefa ohatra ka tsy miala teo hoe dia natao ohatra amin'izay aho hoe didina ny masoko izy koa moa mpandidy raha teo dia rehefa vitsy zay dia ozy izy hoe ameko an'reto fanafody rehetrareto ianao dia tamin'izay koa moa confinement dia trondromin'ny antibiotika faran'izay mafy a nefa ny a tsy vitako rehefa tonga any amin'ny ala dia mikorotana be ny lohako rehefa avy trondrominy an'le izy dia rehefa vitsy zay a dia ozy izy hoe manomana ihany ianao vola nefa mifahafahako efa tsisy tsony satria efa be da be zavatra mividina tany aminazy dia avy eo ozy izy hoe tena manomana ianao vola fa hoe sorina teo io rehefa tsy maina dia raha ny tokony ho izy tokony ho maina teo amin'ny masoko le fivotosana zany fa nefa le izy mivonto dia nitomany amin'izay a rehefa niteny Jesosy hoe rehefa natsapa zany za hoe tsy ahita tsony zany ny masoko za nieritrrehetra hoe rehefa didina dia tsy mahita tsony ny maso dia rehefa vitsy zay dia hoy le dokotera hoe rapitso dia omano ny volanao dia mivavaka tamin'i Jesosy a nandritra ny alina dia rehefa mivavaka dia tonga ny tamin'ny telo dia fanaoko moa rehefa tonga ny amin'ny telo dia mijery an'le izy amin'ny fitaratra dia rehefa nijery an'izay dia nivoaka tao anaty masoko tao le izy dia tena niala tao daholo le nana dia zara gaga be hoe tokony ho maina le izy nefa mivoaka tao anaty masoko dia rehefa tonga tany amin'le dokotera amin'izay dia ozy izy hoe oy fa nga niala tao anaty masonao le izy dia tena voninahitra ho an'i Jesosy afa tena nanao zava-dehibe teo amin'ny fiainako izy natsika tehaka mafy ho an'i Jesosy alleloia tonton Karima vetivety dia ao ny andrasantsika tonton Karima misy ranabavy zay ry atsangano hoe tananao ranabavy ry avatsy amin'ny agosy andro azafady avatsy amin'ny ilana ie azafady tantaraiko vetivety ny zavatra nataon'i Jesosy teo amin'ny fiainany voninahitra Jesosy narary fo izy nandritra ny heritaona ny heritaona ny antony mora tesitra taloha aleo asika hoe taloha dia rehefa mifitranga le areti-po mangana be daholo momba ny tenany zany dia nisy fotoana izy tesitra dia mangana dia dans le coma nandritra ny adiny roa fa olana ao anazy nentiny teo amin'i Jesosy efa nitsabo teny izy fa avy eo nentiny teo amin'i Jesosy dia namboariny ny fo dia izao izy sitrana tanteraka andao tsika hitehaka mafy ho an'i Jesosy tonton Karima alleloia voninahitra ho an'i Jesosy be témoignage be mihitsy le ambody bonara tsaroako eo le izy fa tsy nisoratra anarana fa apatsivony tompanahy eo le izy fa ny zavatra nangatahako anazy tao anatin'le tany rehefa avy any moa zay dia nisy fotoana zany nandeha tongotra ny ekipa sasany ny vaovao renay hoe vita adiny roa sasany io raha ela indrindra tonga alohan'ny fiarinareo alleloia asitsika zany maromaro zay no nandeha dia lasa nandeha tongotra dia nandeha adiny 5 somatsara dia tao anatin'izay zavatra nazo ana indray mandeha izy ty tao anatina mission voan'ny crampe ny tongotro eny am-pandehanana eny tafapetraka mihitsy tamin'ilay mission zay raha tsy nisy namana nanampy mihitsy tena taraiky teo dia tamin'io le ambody bonara io niverina le nisy menace kely tao amin'ny ranjoko tao dia zay moa ohatra ny lasa zara roa le ekipa fa ny sasany mbola naka voasary tetsy dia somary taraiky kely zany dia za koa nanomboka nisy an'ilay menace dia lasa latsaka ampovoany zany satria nanena vitesse ahako dia nisy namanay zany eo aloha za reriny eo ampovoany dia le namanay ariariana ny sasany manomboka manao menace amin'izay le ranjo raha tafapetraka eto ohatra n'ilay tany émission
sady ry mika ry aloha tsy afaka antsona ry pasteura ery ary alavitra ry ariana tena hoy za Jesosy a ho arianao eto ve a tena mivavaka ve Jesosy a aza atao vaniny io crampe io fa tena za fiavina nompanao dia avelanao rereto tena za rery eo ampovoany a fa tena misaotra an' Jesosy fa tena hoe zay ngamany eo vao natsapan'izany hoe teony eo dia niala daholo le menazy dia tonga somatsara zay a dia voninahitra an' Jesosy tompoko tsika tehaka mafy ho an' Jesosy manasanao hitsangana ataovy mafy ny tehaka ao ndao tsika iorakoraka mafy ho an' Jesosy. Alleluia, alleluia. Dia mahatoky Jesosy rehefa mandinika tsika hoe rehefa ny sitrapony no etaeta dia manivaka Andriamanitra. Dao tsika isotra ny tompo androany maraina ao fofany amin'ny lanitra ny tananao dia ataovy avy ao anatin'ny fonao manontolo a ny fofeny fakasitrahana sy fitsaoana azy ny amin'ny sitrapony, ny amin'ny fitiavany, ny amin'ny fitondrany, ny zavatra indray tsy voatery ho azavainy aminao. Raha ny fahitany masonao azy toy ny lalana mifanohitra any amin'izay tsy tianao mihitsy ny zavatra mitranga. Fa ao anatin'iny izy miditra tsehatra manatanteraka ny sitrapony eo amin'ny fiainanao satria te hizaha toetra ny ao anatin'ny fonao izy hoe misy mpitantana niny momba anao tsy rery ianao naiza naiza fa no vinanao vina ianao miantso naiza naiza dia miaino sy mamaly vavaka anao izy. Makasitraka Jesosy sotra androany maraina ny amin'ny fotoam-panasanao anay, ny amin'ny fanekenao hijoro amin'ny bangy eo amin'ny fiainanay, ny amin'ny famaliana ho anay sy fiainona ho anay raha iso ny fakasitrahana tompo. Manao rery ny voninahitra mandrakizay dia rainy mandrakizay tompo ny anaranao. Halleluia. Nzay tompo lay feonao reka anao am-poko ao fa maniry mafiany ao te hiombona alalanao. Zay tompo lay feonao reka anao am-poko ao fa maniry mafiany ao te hiombona alalanao. Mandroso Jesosy eo tonga soa ianao e fa manerana ny fanatrehanao maniry ny fo te hitoeranao kasiva Jesosy eo fa manantenanao e fa faraniza ilaiky sy tiako ny eo anilanao. Tompo ianao no fazavana avy aminao ny fahitana ny takalom-pitiavanao no mirotsaka ao am-poko ao. Tompo ianao no fazavana avy aminao ny fahitana ny takalom-pitiavanao no mirotsaka ao am-poko. Mandroso Jesosy eo tonga soa ianao e fa manerana ny fanatrehanao maniry ny fo te hitoerana
any amin'ny lanitra tanao teneno Andriamanitra midina Andriamanitra fangio foko Jesosy velona Jesosy mandrak'izay ny fiandrianany mpanjakatsika tsisy mihitsy ny takazy amin'izay Andriamanitra aoka ny nofo rehetra anaiky ny fiandrianany fa tompo izy mpamonjy izy mendrika izy tsara sady mpanao ny tsara izy no ambony indrindra izy ny lehibe indrindra izy ny mendrika indrindra ho azy ny voninahitra mandrak'izay hatramin'ny taranaka faramandiby hatretraiko mandrak'izay ny fiandrianany ny fanapahany ny voninahiny ny fahatsarany halleluja ndao tsika ity tanana mafy be ao an'Andriamanitra mahazo ho toerana tompoko halleluja nogasonainao anatin'ny fanasany androany izay inoko fa fotoana manokana hitenenan'Andriamanitra amintsika amen atao anatin'ny communion dia te hiteny Andriamanitra hoe manatanjona aminao aho fa mety venao ny tompo manontany anao androany manatanjona goavana ho anao fa mety venao jereo tsara masony akaikinao dia tenena izy hoe manatanjona ho anao Andriamanitra hoe fa mety venao zao le izy mety gaga ianao hoe manina raha tonga dia ataony fa tsy miandry ny fetezako te hiteny androany hoe sarobidy ny fanekenao iombona mantoetra amin'Andriamanitra belohan'ny fotoana anakiran'Andriamanitra zavatra goavana eo amin'ny fiainanao ny fotoanasika mila mianatra mahatakatra tsara ny lanjan'ny faharetana eo amin'ny sekoly ny fiarahana amin'Andriamanitra faharetana ao anatin'ny sekoly ny fiarahantsika amin'Andriamanitra maro amin'ny olona ny mora mamotsitra eny am-pandehanana miala amin'Andriamanitra rehefa ketraky ny ady na trangam-panoerana na zavatra tsy mifanaraka amin'ny fomba fisainana sy ny fomba fijeriny ny zavatra atrehany eo amin'ny fiainana kanefa efa tonga eo amin'ilay dingana izy tena faran'izay tokony hamalian'Andriamanitra azy sy jerevan'Andriamanitra hoe ny fatra ny fahatokiny zay mahatonga amin'ny teny hoe ninninona zavatra mitranga aza mamotsitra mijoroa tsara fa manana planina mihoatra ho anao io Andriamanitra ny Samuela voalohany toko 7:10 ny 7:10 ka hatramin'ny 7:10 aroa Samuela tamin'ny Saoly nanao adaly ianao tsy nitandrina ny didin'i Jehovah Andriamanitra izay nandidiny anao ianao fa raha tsy zany ankehitriny Jehovah dia efa nampitoetra ny fanjakanao amin'ny Israely ho mandrakizay zao dia tsy naharitra tsy aharitra ny fanjakanao Jehovah efa nitady olona ho azy araka ny fony ary zany ny voatendrin Jehovah ho mpanapaka ny olona satria tsy nitandrina izay nandidiny Jehovah anao ianao eny eto ny zavatra mitranga mora ny odina Saoly mora ny ala tamin'Andriamanitra Saoly zatry ny andro ririnina ka fahavaratra avy manao hitsin-dalana azonareo ve fipetraka ilay zavatra mitranga tsy zatra miaino an'Andriamanitra tsony zatra manapa-kevitra amin'ny fomba mapety azy fa tsy manaraka sy zavatra andrasan'Andriamanitra aminy nanamaivana ny tenin'i Jehovah tamin'ny alalan'ny mpanompony fa tsy nijoro izy amin'ny mpanompo pakatohan'Andriamanitra amin'izay direktiva omen'Andriamanitra azy fotoana anankiray tokony hametrahan'Andriamanitra azy sy ny fanjakana ho mandrakizay ny fotoana nanesoran'Andriamanitra ihany koa ny fanjakana tsy eo aminy teo tsara ozy izy teto anio Jehovah no ampitoetra ny fanjakana amin'ny Israely ho mandrakizay anio zany hoe io fotoana io ao amin'io fanatitra io no ametrahana ny fahefana eo amin'ny Saoly sy ny taranany mandrakizay fa vokatry ny tsy fankatoavana dia nesorona tamin'ilay izy mety misy excuse anie taraiky loatra Samuel
fa nga Samuel rery mahalala an'Andriamanitra zay koa anisany Miriam Sarona koa neny anao an'izany teto ny zavatra nitranga dia tian'Andriamanitra naseho fa ny zavatra tena sarobidy indrindra aminy dia zao ianao mijoro tsy mamotsotra fa miaina ao anaty fahatakarana tsara eo am-panompona mba hahatonga anao hiaina sy sitraka ny fahafenona avy amin'Andriamanitra amin'izay programany sy planiny tokony anao eo amin'ny fiainana aza manary tokony mivadika amin'Andriamanitra zany izy no efa mamaritra ny hoe roviana ny efa raha n'io sehatra lovanao io tsy sika ny maritra n'io fa Andriamanitra ary aza misaina mandalo ady zany hoe sehatra le izy fa ome voninahitra fotsiny Andriamanitra fa hitanao fotriny tsy teo le izy rehefa hitan'Andriamanitra ny toeponao 3 andro zay tonga tany ambody tany Tamatavy 3 andro ny talohana tonga avy tao Tamatavy tapaka ny rano dia tapaka tsisy rano ato nitatitra rano zany ny tonga ao an-trano dia fantatry ny tompo fa za tsy mahazaka trano tsisy rano zany navery ny arivan'iny ny rano amen tonga dia miverina ny rano tsisy menimeny zay menakavy tonga tao vatan-dehilahy be fa tonga dia raikitra ny fiderana tsisy fanomezantsiny an'Andriamanitra fifalinana eo anaty hitanareo rehefa raisinao amin'ny toepo softa ny fanoherana tony ianao dia vao azy io ozy le ranabavy teto ampitsikina nandraisako an'le izy dia mialina no navoaka an'Andriamanitra tao fa tsy niandry ny tanan'ny professeur misy tanana anankiray zay mahavita mamoaka zay tsy vitan'ny professeur eto androany maraina manany ianao antoka fa ninina tsy mety rehetra ao anatin'ny tenanao ao anatin'ity communion ty eno tsara fotsiny fa ny clé rehetra atafavoakanao dia ho fiombona toetra amin'Andriamanitra ho aza vaiko le izy afaka miditra lalindalina kokoa amin'izay vy anome fanoharana andreo karazan'olona vitsivitsy ato anaty baiboly zay noentin'Andriamanitra tamin'izany lalana izany ny mpanompo lehibe rehetra zay anakinan'Andriamanitra zavatra goavana dia tsy maintsy mandalo sedra avokoa matetika rehefa miteny hoe sedra dia tsy te hoen'ny sofina hoana koa ary zany zavatra teny paster zany dia sedra foana ohatrany maninona koa ary le sedra ny tenenina foana ao amin'ny fivoriam-bavaka io satria za tsy mba tian'izany sedra zany sedra tsy zavatra ratsy sedra maridrefim-panehoana fotsiny hoe mety miatrika zavatra goavana ianao fa manan'Andriamanitra goavana hampandresa ianao ihany koa amen zany hoe azon'Andriamanitra setraina hisetrasetrany amin'ny fahaiza-manao no fiainanao rehefa mety sy mifanaraka amin'ny toeponao zay le antony communion ny communion tsy hoe akory ianao mifankahita amin'ny tenin'Andriamanitra fotsiny manam-pahalalana be ny tenin'Andriamanitra fa indrindra ianao miaina n'le teny sy manam-pahatakarana amin'ny fahalehibiazan'Andriamanitra miatrika ny zavatra etratrenao eo amin'ny fiainana i Abrahama tokony miteraka zazalahy anankiray avy amin'ny Sara vadiny olo ny fanekena rataranaka i Abrahama zay no natonga an'Andriamanitra namangy azy firy taona i Abrahama ny andry nandritry ny 520 taona be zao zava-misy rehetra dia manohatra ny Abrahama ohatrany hoe tsy ho tateraka zany le zavatra mitranga satria ny ménopause andropause niona tamin'ny Abrahama sy Sara niteraka ny Isaka dikan'izay rehefa antitra loatra Sara dia tsy tokony hiteraka ntsony zany hoe lasa meno stop le izy nitsahatra hatreo tsisy fanantenana ntsony fa zao ny zavatra nitranga ro trangam-panoherana rehetra dia tsy nahafoana ny fijoroan'ny Abrahama tsy hatoky an'Andriamanitra hitantsika tsara tao anatin'io fa tsy na i Sara ny tsy naharitra Sara vadin'ny Abrahama ny tsy naharitra dia ozy izy tamin'ny Abrahama ny proposition any andaonao miaraka amin'ny Agara mpanompo vavy dia miteraha aminy dia izay zanakareo roa no ataontsika zanaka tanareo ny vahaolany tany ao anaty tsy faharetana Sara ihany namoaka n'le décret dia izy ihany nanafoana azy tsisy fihevitr'olombelona tsy nielohavany sitrapon'Andriamanitra zany ka haritra fenao le nanangana azy ihany nandrava azy rehefa avy eo ahoana mipetraka le izy nanaiky ary Abrahama dia nandeha zay zavatra nampanaovy ny vadiny azy dia nataony magaga nefa fa le Sara tompo-kevitra ihany naniraka ny Abrahama ny teny iray hoe alefa asoany io andeha mivavy io sy ny zanany zany ny boky ny Genesisy Genesisy tonga 1:20 Alleluia dia hoy izy tamin'ny Abrahama roa io andeha mivavy io sy ny zanany fa ny zanaka io andeha mivavy io tsy iray lova amin'ny zanako dia amin'ny Isaka nefa amin'ny Genesisy 9:40 mailaka eliny ianao vavy anao proposition
ndiny voalohany ka hatramin'ny ndiny fahatelo aloha ilay nabaraka eto mihitsy ny hevitr'olombelona tsy misy fanoanan'andriamanitra vao maraina amen. Ary Sarafadin'ny Abrahama tsy mba niteraka rizina nampanombo avy Egyptianina Agara no anarany. Ary Sara tamin'ny Abrahama indro efa tsy manome zanakay Jehovah masiny ianao mivadia amin'ny mpanombo vaviko angamba azo zaza aminy dia nekeny Abrahama ny tenin'ny Sara. Ary rehefa nonona 10 taona teo amin'ny tany Kanana Abrahama dia nalainy Sara ny vadiny Abrahama Agara Egyptianina mpanombo vaviny ka nomenany Abrahama vadiny mba ho vadiny. Hitanareo le hevitrao ihany no nitoerinao satria tsisy hevitrao tsy nitohanany sitrapon'Andriamanitra kapety ianao zany. Satoina Sara fa be deabe miaina ohatran'ny fiainan'ny Sara. Eno iny raha vao tsy mitandriny tsika eno ty teny ty torony eto foana ny tantaran'ny Saoly Samuel averina amina rivoneto fa rehefa tsy ekenao io dia iainanao. Mety samy manao amainina daholo zany izy zany i Abrahama zany Sara zany fa matetika eo tokantranao sy eo amin'ny fiainana atreny io zavatra iainana io fa amin'ny endrika hafa fotsiny fa le fanata ao anatin'ny zareo manaraka an'izay olona mbola manaiky ny zavatra nataony. Nefa eo Andriamanitra miteny ajereo tsara eto fa sahala amin'io ny tolotsaina ranofo tsy maritra fa sainy manao zavatra anankiray ianao dia avy eo fohanany indray ilay izy. Zany hoe tsisy fahombiazana ao ambadiky ny tolotsaina aranofo. Zany no antony tsy maintsy anefen'Andriamanitra ny olona anankiray zay anakinan'Andriamanitra zavatra goavana. Eno ity zavatra lazaiko ity ato anaty Baiboly tsy misy olona nanakin'Andriamanitra zavatra goavana ka tsy sedrain'Andriamanitra no mba hamoaka n'le toetra mapety an'Andriamanitra ahatonga an'Andriamanitra azo aina miaraka aminy. Raha tsy misy mampiavaka anao dia mitovy amin'ny olona rehetra ianao tsy mahareteka ao an'Andriamanitra. Noho izany ao anatin'le fihavana takian'Andriamanitra misy toetra tian'Andriamanitra avoaka zay no mahatonga mitory foana ny toetra takian'Andriamanitra sy ny fomba fampiasan'Andriamanitra dia tsy azo sarahana. Fanotronan'Andriamanitra dia tsy azo sarahana. I Abrahama tsy mba sahala amin'izany fa i Abrahama raha vao maren'Andriamanitra izy dia manaraka tsakany sy andava ny taridalana avy amin'Andriamanitra rehetra ary izy dia nazoto ny andry an'izany. Fantatrareo ve? Fozy izy Andriamanitra roay ozy izy Sara roay ozy izy zanaka eo ndevavy io. Iny koa i Abrahama ny teniny roa zanany fa rehefa ny teny Andriamanitra dia nikeny mafy be zany. Teo ny ahitana hoe ty Abrahama ty dia olona ny obéissance totale, olona ny fanekena sy fankatoavana tanteraka an'Andriamanitra. Zanakao Ismaela hoe alefasa ozy izy dia ozy Andriamanitra marina ny tenin'ny Sara. Rehefa poran'ny Sara indray Andriamanitra ny andefasana ny Agara, ny andefasana ny Agara sy ny zanany dia nanaiky Abrahama na dia zanany azy Ismaela. Jereo tsara masoka mba azonao ve zany hoe raha ohatra zao ianao ny teny an'Andriamanitra an'izany dia ozy izy ianao mety teny amin'Andriamanitra nareo Sarako nareo sy Agara koa zany nareo Sara koa zany complice. Mety hanohitra an'Andriamanitra ianao rehefa tsy ake mifonao ilay izy. Fa zao Andriamanitra tsy te hahita zavatra eo amin'ny fiainanao akoatran'ny planiny sy ny direktivany sy ny fitondrana. Tsy azo aroaroan-kevitra hafa akoatra ny lazain'Andriamanitra ny fahombiazan'i Abrahama. Dia jereo tsara ny zavatra nitranga nga vitan'izany ihany. Le niteraka izy any Isaka, le bebe indray Isaka dia ozy Andriamanitra tamin'ny Abrahama atero izy atao fanatitra eny an-tendrombohitra. Izana toetra amin'ny fony Abrahama fotsiny io. Zao anefa ny hitantsika tsara fa mpanjato be izy vakio ny Baiboly mpanjato be izy be dia be ny ondry amanosiny zany hoe afaka makaray amin'ireo izy zay tsara atolotra ho an'Andriamanitra tamin'izany atao fanatitra. Fa Andriamanitra tsy miankina amin'ny habetsahan'ny ondriny sy ny fananany fa ny sarobidy indrindra aminy izana toetra amin'ny fony. Tsy mareteka ao an'Andriamanitra. Inona ny tanjon'Andriamanitra? Ny tanjon'Andriamanitra tsy fanomezana fa te hiona amin'le fo Andriamanitra, le fo sy toetra mety aminy satria zavatra goavana no ilan'Andriamanitra ny Abrahama. Ry kristianina malalako isany zanak'Andriamanitra tao amin'ny tranombokon'olona androany maraina te hanaitra anao fa rehefa isak'izay misy communion sy fiombonana amin'Andriamanitra sokafony ao anatinao alalan'Andriamanitra bebe kokoa mba hatonga ny fahatoniana ho tafatoetra andresy fahasarotana.
tiaka ho an'ny tompo. Jerova sady efa naharitra vao tonga Isaka, kanefa rehefa lehibe indray dia nasain'Andriamanitra natao fanaritra dia sainy fa nanaiky Abrahama, mbola nanaiky Abrahama. Azagaga ianao na natsoina hoe sakaizan'Andriamanitra izy. Mety mitsiritra ianao hoe sakaizan'Andriamanitra sambatra mihitsy Abrahama, aza tsiritina any amin'ilay vokatra. Fa jereo ilay parcours nitondran'Andriamanitra azy. Alleluia. Fotoana maharitra ny rano tamin'Andriamanitra dia hitan'Andriamanitra fa mahatoky Abrahama. Ny zavatra rehefa konokononona ho anaty faharetana dia misy tsirony sy fahatsarany amin'ny fomba miavaka. Hitanareo zao ny vavolombelony tonton Karim, problema n'izay le ozatra izay. Fa zao rehefa netiny teny mpanompoana ilay izy fa tsy tao anatina mission dia namaly Andriamanitra. Ary ozy izy sambany any nandren'ilay izy niaisotra teo eo. No zany tsika zany mila manana fomba fisainana sy fomba fijery afaky ny miresaka amin'Andriamanitra mazava hoe tia Andriamanitra tario, tia Andriamanitra feno, tia Andriamanitra hoeto a. Amen. Manaiky tsika ny fanefen'Andriamanitra. Misy tanjon'Andriamanitra ao anatin'io lalanao io. Zao fotsiny ny angatahako aminao, aza asiana fanomezantsiny reny tranga mifanohitra hitanymaso reny. Fa mametra fotsiny ao anaty fatokiana amam-bavaka fa rehefa eo am-pelatana amin'ny fiainanao na ohatra ny sens contraire ny lalana tokony andehananao aza nitondrany ianao tsy maintsy tongany amin'ny farany ianao rehefa izy no mitari-dalana anao. Alleluia. Tena sako ny manome anareo toky sy antoka. Arao fotsiny izay lazain'Andriamanitra. Arao fotsiny izay lazain'Andriamanitra. Fa ny fiafarany io zavatra lalovanao io raha mifomiramirana feno fisaorana fakasitrana ny atrehanao azy tsy maintsy fandresena ngeza sy mezinezina ny ao ambadika io. Amen. Ozy izy zao tontolo zao tsy possible. Vavolombelony taty very teo. Tsy possible. Tsy afaka hiakatra zany karamanareo raha io tsy tonga indray fampiakarana eo amin'ilay misy ny anazy nampiakarana 5 taona miakatra. Mba azonareo ve fipetraka ilay izy? Andriamanitra zany rehefa amaly efa voakajin'Andriamanitra hatrany am-paosin'ny ambasady any. Tena azonareo ve tiako tenena? Zany hoe Andriamanitra afaka mamangy an'izay tiany hovangina atateraka amin'ny fahafapo ho an'ny zanany manatanjona tsara ho amin'ny fanjakany. Farity fotsiny ny fahalebiazan'izay ho an'Andriamanitra ao anatinao. Aza misaina zavatra mihoatra amin'izay tsy vitanao. Fa Andriamanitra nanefa ny zavatra tianao atao amin'ny alalanao satria izy ihany nanefa an'izany. Andriamanitra te hiara hiasa amin'ny toe-po. Te hiara hiasa amin'ny toe-po Andriamanitra. Toe-po mety amin'Andriamanitra. Raha tsy zany bolonga tsary. Mijoro fotsiny tsika. Manambara fahamarina fa miaina amin'ny anganoangano. Ilazao tsara tsy teny mahafinaritra fa teny fiainana. Halleluja. Fa ahoana ny fisehoan'izany pastera? Tonga sakaizan'Andriamanitra Abrahama mitady fahatokiana iorenana ny teny fikasan'Andriamanitra. Fidelité ny tadiavin'Andriamanitra. Mitady fahatokiana iorenana ny teny fikasan'Andriamanitra. Raha tantaran'ny Abrahama manokana dia mitady fahatokiana, fidelité, iorenana ny teny fikasan'Andriamanitra. Misy teny fikasana goavana be. Andriamanitra mitaratra hoe fidèle ve le mitondra le teny fikasana mba anamorana ny programa irealizena na anatanterahana an'ilay fahamarinana eo amin'ny fiainan'ilay olona anankiray izay atao hoe mpanompon'Andriamanitra. Zany no antony fizan-toetra satria zavatra goavana sy programa goavana ny tian'Andriamanitra iarahana aminao. Rehefa ianao tsy mijoro tsara, tsy manaiky ny fitonan'Andriamanitra, mamoaka toetra tsy vokatry ny fanahy, mamoaka toetra tsy vokatry ny fanahy, dia tsy afaky ny hotafiditra ao anatin'ny programany sy ny fikasany velively mihitsy ny fisianao na dia fanirianao azy zany. Zay no mahatonga ilay izy hoe sinema ny fanompoana. Zany mahatonga le teny eto rehefa arahanao dia misy zavatra mitranga. Raha matoa zao ny teny hoe rehefa naraka tenin'Andriamanitra foana tonga amin'ilay fanefetoetra afaka ho azy le reti-po. Io areti-po io misy toetra miazona. Dia ny anafoanana an'ilay izy toe-panaraka an'Andriamanitra koa. Zay mahatonga Baiboly milaza ny fo dia manana aretina tsy azo stranina zany, tsy estranina. Fa iza mandinika azy? Jehovah mandinika azy. Izy mamantatra ny fo sy mamantatra ny vo. Teto efa nisy pretra
mopera izy nahitan'izay fitsoana vavolombelona zay tany amin'ny Roxy pretra maty ny rayany andeha ho any Indonezia ho soloana fa teo amin'ny fanatren'Andriamanitra izy naheno tenin'Andriamanitra nijoro vavolombelona tamin'izany soloan'Andriamanitra raha vaovao. Basonareo ve tamin'izay izy tena navelako mihitsy izy mba hitsodrano vita fivoriana dia hiantsontsika amin'ny mopera hitsodrano. Halleluja. Dia tao amin'ny Roxy izy nitsodrano omba antsika menakavy aneny tompo ho tanteraka tokoa ane izy asandrato ary ny fo efa ny amin'ny tompo ny fona isaoriariaka sitrao ny tompo andriamanitsika mendrika sirariniza any ho aminareo aneny fiadanana tsy mareteaka. Alleluja. Inona no tiako atongavana ao anatin'ny resaka? Tiako atongavana ao anatin'ny resaka misy fikasana ngeza be ho anao. Fa zao ny antoka atonganao tafatoetra dia ny fanekenao tsy handray izay anjaran'Andriamanitra. Aza raisina le izy hoe inona no atoko? Koropaka be anao satria mifanohatra amin'ny zavatra netreretin'ny sainao ny zavatra mitranga. Sauf tafotsiny rehefa napahitana fa rehefa Andriamanitra no mitondra an'io na ohatra mifanohatra aza ny lalana hitondrany tsy maintsy tonga any amin'ny arrivénao. Ary tia tadidio izay tonga ihany no arapaina. Marina sa tsy marina e? Halleluja. Taontsika hijery kely ny rahalahy Josefa. Rahalahy Josefa zanaky Jakoba fianakaviana faran'izay tsara izy ireo. Fa mahagaga fa misy fotoana rehefa mamaky ny tantarany ohatra mba mandinika ianao ohatra ny anay indray ny tsaratsara kokoa. Fa zataitra ianao fa hividian'Andriamanitra ireo akonan'ireo. Amen. Ary atin'ny fividian'Andriamanitra, Andriamanitra manana ny fomba fijery ny tsy itovizany amin'ny olona. Fa zao mivoasoratra ato aloha naniraka lehilahy aloha azy izy Josefa namidy ho andevo. Nampijaliany tamin'ny fatorana ny tongony nogadrainy vy izy mandra-pahatonga ny fotoana atanterahany teniny ny zahatoetra azy ny tenin'Andriamanitra. Eno ia, zay le teko hoe fizantoetra. Naniraka ny mpanjaka mahazy, eny ny mpanapaka ny voaka mba handefa azy. Hatreo aloha. Andriamanitra nanome teny fikasana no fahitana tamin'ny Josefa. Feno voninahitra be sady goavam-be. Kanefa ny zavatra hitany sy ny ainany dia mifanohitra amin'izany tanteraka. Say ny fanofona pahitana azy dia hoe ny rahalahiny sy ny ray aman-dreniny ekohaka aminy. Ny zava-misy anefa hitany masony nanjary lasa gadra sy andevo tsy teo amin'ilay toerana izy fa tany Egypta akory. Vao maika zany nanalavitra n'ilay rahalahy izay tokony ekohaka. Izy ny ekohaka eo zany. Ohatrany navaritra ho andevo izy mifanohatra tanteraka tamin'izay vision napahitana azy ny lalana nitondrana azy. Tsangany tsara ny tanao fa hoetiko amin'ny atsipirian'ny fandehan'ny toe-draharaha. Hitanareo inona ny antoka atonganao voatahiry rehefa mifanohatra amin'ny zavatra voarainao avy amin'Andriamanitra ny zavatra mitranga. Sekoly ny fiainana anomentsika an'izany Josefa. Zao fotsiny ny antoka lehibe dia zao mila ianao manatsara ny fitombon'ny fahatakaranao amin'ny fahalalanao an'Andriamanitra. Rehefa manomboka mitombo ianao amin'ny révélation dia manomboka renao fa ireo karazana sedra lalovanao rehetra dia mari-panehoana eny an-dalana anofanana anao ny fahafanao mamaritra ny alehibean'ny fisehoan'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao sy ny fanotronany. Le rahalahy tokony ekohaka ny toerana nisy an'i Josefa nanalavitra tsy eo amin'ilay firenena misy azy akory. Dikan'izany raha ny fomba fijery maha-olona manofisa tsara fa tsy hitranga mandrakizay zany. Fa hozy Josefa za toko foana izay napahitana hatramin'ny farany. Zany no antony mahatsara ny fitombon'ny fahafantaranao an'Andriamanitra mialohan'ny sedra rehetra lalovanao satria fantatrao fa rehefa eo Andriamanitra dia mpandahatra endry izy ny tsy azo ny zavatra hita maso sakanana amin'ny zava-misy rehetra atonga ny planiny tsy ho tanteraka zany. Mandriamanitra azy tsy voasaka ninona izy. Niza ijora ny ohatra azy tsy misy matohatra ihany koa izy. Fantatritsika ny resaka omaly a. Satana mivatanan'Andriamanitra amin'ny Genesis 3:5-10. Zao izy lazaiko anao ry devoly a. Nateraky ny vehivavy tsy nalalala anoritoro ny lohanao anitsaka ny lohanao
fenao anorotoronombela tongony zany hoe vantanin'Andriamanitra ny devoly amin'ny zavatra tiany atao. Andriamanitra zany tsy manana adversaire, izy no ambony indrindra. Fa zao Andriamanitra nanoro adversaire ho an'ny devoly izay nitsaka ny lohany ary nazo teny fikasana fampahory azy. Ny antony dia tsotra, zao izy Andriamanitra, vehivavy ny fitanao, vehivavy no ampiasaiko. Alleluia. Tsy nalalala io satria i Adama nanota, satria izy no nanakin'Andriamanitra ny Saedena. Noho izany tsy maintsy Adama ny tomponantoka amin'ilay hoe vovoka sody vovoka. Fa le taranaka amerina ara-panahy ny fiainana mandrakizay ao anatin'ny olona dia avy amin'ny vehivavy tsy nalalala leny fitanao. Noho izany ovalina ataonao satria namitaka ianao fa tsy ny olona nandray décision ho an'ny tenany. Tahaka ny odinanao tany an-danitra, mahamay ianao manomboka androany. Zany no mahatonga azy mahamay foana rehefa misy fivoriana ohatr'izao, tsy maintsy mijoro valombelona zanaka anao satria vohitsaka indray ny lohany. Alleluia. Tsisy masakana amin'ny programa n'Andriamanitra tsy ho tanteraka izany. Rehefa tonga zanak'Andriamanitra ianao dia manana antoka fa na ohatry ny fanohatra ohatry ny lalana itondrana ny Joseph aza ny lalakalehanao, tsy maintsy victoire assurée io any aparany. Alleluia. Ny lan'Andriamanitra antsika tsy hibanjina ny ady sy ny fanoherana misy na ny tranga fa hijery sy fantoka amin'ny fitiavany. Ozy izy Paul zay manana zavatra fantatro ahy sady nitsikitsiky Paul ao amin'ny Romana toko 9:20 zavatra fantatra dia zao, miara-miasa masoa ny zavatra rehetra ho an'izay tian'Andriamanitra. Za tsy navela amaritra hoe mety ve io sa ahoana ho aiza ny aleny io ny zavatra fanoherana be dia be, fa ny ataoko fotsiny manatsara ny fiombonako amin'Andriamanitra mpitiavana. Fa ny zavatra azoko antoka dia zao, iara-iasa asoa sy iketrika daholo ny problème sy ny tranga rehetra ho an'izay programa isehon'ny voninahiny eo amin'ny fiainako. Amen. Numéro toko 2:17 resaka momba ny Moïse, iresaka ketsika mikasika momba an'le fa ahoana ary inona ny antony, inona ny tena tanjon'Andriamanitra anatin'le fanefena sy le fizahanttoetra arak'izay voalaza teo. Mety mifanohatra le lalina kanefa lalina itondranantsika ho any amin'ny anjara voatendry le izy. Numéro 12:3 vakitsika. Ary Mosesy dia lehilahy malemy fanahy mihoatra noho ny olona rehetra ety ambonin'ny tany. Enjany zany formation zany. Nazonao tamin'Andriamanitra izy fa izy ny lehilahy malemy fanahy indrindra eto ambonin'ny tany. Zany hoe tsisy malemy fanahy noho i Mosesy io zany. Dia ahoana ny fianarany? Tsy raha fa tsy tao amin'ny Farao aloha nananany an'izany toetra izany. Ny aina izy tao amin'ny Farao, nianatra tao amin'ny tranon'ny Farao, prince d'Égypte izy, zany hoe zanak'andriana. Fanetetena sy fahalemem-panahy nandritry ny fotoana ny ainany hoe nahatonga azy nahazo an'ilay diplôma hoe malemy fanahy indrindra sy fankasitrana tamin'Andriamanitra hoe izy ny ambony indrindra ny fahalemem-panahy amin'ny olombelona rehetra eto ambony tany. Tsy moramora. Nandalo désert 70 taona. Sekoly nandritra ny 70 taona. Betsaka manontanianareo, be dia be ho valiko izy ity. Manahoana pasteur tsy maintsy miandry 70 taona Mosesy vao nety le fanovanana azy lesony sekoly le izy. Dia tiany amaliko anao satria tsy ampy ny 30 taona. Tsy mahareteka ho an'Andriamanitra satria tsy ampy ny 30 taona. Hitanareo, raha latsaka io tsy voatefy Moïse, raha mihoatra io maty Moïse. Ohatra le hoe fa maninona ny orange tsy inona mahasamy hafa ny orange sy ny mananasy, samy tsy azo anaovana jus de carotte. Ohatr'izay le zay mampitovy azy. Amen. Toatr'izay mihitsy. Fa maninona ny 70 taona pasterany tsy maintsy 70 taona Mosesy vao nety le izy. Tsy ampy 30 taona. Tsy maintsy fenona ny 70. Amen. Tsy mahareteka kosa ho an'ny toa. Andriamanitra tsy manomboka zavatra tena goavana raha tsy efa feno ny fepetrany. Feno ny fepetrany. Zay mivaliny. Misy fepetra tsy ampy ao anatsika indraindray. Dia terentsika Andriamanitra hanao zavatra amin'ny fotoana tsy mampety azy. Ny problème eto zany tsy any amin'ilay hoe tsy vitan'Andriamanitra le izy. Hitantsika fa nisetrasetra Andriamanitra miaraka tamin'i Moïse. Tena setrasetra izy rehefa avy eo. Ny antony nety amin'ny tsara ny famoahana an'ilay vokatry ny fanata hoe fahalemem-panahy tao aminy. Aza vela izy fampianarana hitonanao aomby tsy ny loavan'ny toetran'Andriamanitra zany. Ny ahafantaran'Andriamanitra anao rehefa hiala eto ianao dia satria ny ombona mantoetra aminy ianao, satria hoe miompo amin'Andriamanitra.
ary azadiny fa mibaiboly dia mitady olona araka ny fony foan'Andriamanitra. Noho izany ny zavatra tena irian'Andriamanitra sy mamaika azy mihitsy eo amin'ny fiainam-panompoana dia ity ny fahafahanao ho tonga olona anankiray tena mety miombona ara-toetra aminy. Raha tsy feno ny fepetrany tsy nanomboka izy tamin'i Moïse. Tamin'i Mose sy nieritreritra fa vita ny izy tany Egypta amin'ny vonoany l'Egyptianina hoe raikitra amin'izay fa tsy mety tsony ny fanandevozana. Tonga dia nitoeriny ngarainy tao Egypta. Zay ilay mbola setrasetra, ny fo mbola feno avonavina, mbola nanana farao fahefanana ny rokazy ny ala tao an-tanàna satria nahoana hafanam-po tsy ny alohavan'ny toetra, toe-panaraka an'Andriamanitra. Meno atsara venareo. Afaka nataon'Andriamanitra ny tsy nandeha 70 taona izy. Fa tonga dia vao niala kelikely teo dia nisy tendrombohitra teo andrifiny tsy lavidavitra kely ngamba vao nanteny ray andro an-tongotra fotsiny dia nifanena tamin'Andriamanitra Moïse miakara ty. Atsia namaky désert nandritra ny 70 taona. Afaka nataon'Andriamanitra tao Egypta koa satria ny farao efa nanome autorisation nanome fafahana ataovy gosena zay tianareo atao izy fa aza vela ivoaka fotsiny ny olona tsy hanompo ny Egyptianina. Afaka natao fotsy Andriamanitra tsy eto ny rendez-vous pionana fa raha eto perturbé nareo be dia be ny distraction zavatra maro misarika ny fifatoanareo tsy hatateraka amin'ny fanomponareo amiko. Zao ny rendez-vous na ny fotoana iombonantsika sy ionantsika tsy maintsy any anefitra satria any tsisy ferikerena any, tsisy zavatra hafa, tsisy épicerie any, na zavatra vidina tsisy, ny vola tsy ilaina any, fatao seskondana atoriana angamba dia tsy maninona. Fa ny ankoatr'izay tsy zavatra vidina. Noho izany mifantoka tsara. Ny fanomponan'Andriamanitra ilana fifantohana amin'Andriamanitra. Rehefa mafy tsara ny fifantohanao amin'Andriamanitra, ny firaisanao amin'Andriamanitra dia amoraina ny fanotronan'Andriamanitra anao. Ary rehefa Andriamanitra manotrona, manao ny fanaony mihitsy izy dia jerenareo tsara fa raha nisy ny olona nampiasaina manakaiky ny Genesis ty lehilahy atao hoe Moïse ty. Ny fisehoan'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao zany dia eo amin'ny faritra paneony ny maizy azy amin'ny alalan'ny fampiasany ny toetranao. Ahoana zany pasteur? Ahoana fisehoana zany? Zay le communion. Hitanareo, efa lazaiko nitoriko izy ty tany Ambodibonara. Fa ny jiron'ny Jehova dia mifanany olona. Zay no rehefa tsara mitoe-panahinao dia mahiratra tsara Andriamanitra mijery mombanao ray manontolo hitsolovany zay fitrefitra rehetra. Fa betsaka ny olona ratsy toetra nefa te hiaraka amin'Andriamanitra. Dia zao efa brûlé le ampoule. Tsy hitan'Andriamanitra tsony zay ataony isaky mandray Andriamanitra ny fiainam-panahiny tsisy azo raisina. Dia Andriamanitra nomeny tsiny nefa izy tsy te hiova. Zay mahatonga amin'laza Andriamanitra mandondono amin'ny toetra. Misy dikandro Moïse matoa 70 taona vao natsangany. Feno ny fepetra ny fahalemem-panahy, vao feno ny fepetra mpaneho-pahagagana. Satria ny fahalemem-panahy toe-panahy mahazaka ampiasaina tsy sandoka an'Andriamanitra fa nome voninahitra azy foana. Tsy marety akao an'Andriamanitra. Hitanareo, zany ny antony tsy maintsy ombolantsika tsara amin'Andriamanitra. Rehefa eto amin'ny latabatra no ka iombona amin'ny Tompo dia mahatsiarova ny toetra ny Tompo. Tompo le feno fahalemem-panahy, feno fitiavana. Halleluja. Halleluja. Tamin'ny Mose sy nieritreritra fa vita le dia tsy mbola ny feno ny fepetra fa mbola feno avonavona izy. Fa rehefa tapitra ny 70 taona, jereo tsara ny zavatra nitranga na anjary olona manemy fanahy indrindra teto tany izy. Dia Andriamanitra mihitsy no niteny hoe mbola tsisy olona malemy fanahy noho io. Zany hoe raha tsy vita formation 70 taona tany anefitra izy tsy niova le fomba nitaizany Farao azy tao. Ao amin'ny lapa mantsy rehefa mitomany izy ka sendra variana satria zay maha prince d'Egypte azy tsy maintsy mihetsika daholo ny mpanompo ao manao jeriatrika satria nahoana zanaky ny mpanjaka. Noho izany misetrasetra kely amin'le toetra feno avonavo-po mitoky amin'ny toerana sy ny fahefana sy ny voninahitra ananana. Tsy ale mifanahy mihoatra noho ny olona rehetra eto tany zany mihitsy izy. Zao rehefa ny fenona le 70 fa tsy latsaka 7 izy nety tsara feno ny fepetra izy ny lehilahy malemy fanahy indrindra teto ambony tany. Noho izany aza manantena averiko ty teny ty. Aza manantena ahita ny setran'Andriamanitra ra-paneho-panotronana mihoatra noho ny fanekena ho tariana ao anatina fiovan-toetra ifanaraka amin'ny sitrapony. Zay mahatonga amin'ny fanahy masina nomena ao anatsika, mena amin'ny fanahy masina mba ahafahantsika miaina sy mamoaka ny vokatry ny fanahy. Eto tany mbola tsisy olona tena nisitraka fanotronana goavana tahaka nataon'Andriamanitra tamin'ity lehilahy atao hoe Mosesy ity. Tsy ny olona rehetra koa
nomen'Andriamanitra fahasoavana iaina ny zavatra ny ainany. Ny fanapahana mahery vaika, ny fanivan'Andriamanitra manotrona amin'ny fomba miavaka dia miainga avy amin'ny anatina toe-po feno fahalemem-panahy sy fanetretena. Andriamanitra tsy mametraka ny faharetany sy ny fahefany zany eo amin'ny fiainan'olona anankiray tsy manaiky ho amboariny sy ho tefeny. Ny herin'Andriamanitra averiko tsy vokatra avy amin'ny fananantsika révélation, tsy ao amin'ny saina ny inona fa ao amin'ny fo. Noho izany raha manam-pahalalana be ny teny ianao dia ohatry ny olona mahay mamelatra ny zavatra ny anaranao fotsiny eo masom-bahoaka ao anatina fampianarana izay hoentinao. Fiainana ampitaina ny fahamarinana amin'izay zavatra rehetra voaraintsika avy amin'Andriamanitra. Ka Andriamanitra tsy tia mampiasa olona fiaino avonavona. Tsika zao manana teny fikasana goavana daholo. Ao zao misy an'le hoe rehefa tonga amin'ny faran'ny taona dia tena anirelatra ianao. Dia fikasana zany. Dia tena izany efa tsy atao tena hoe aniditsidina any amin'izay tsy tan'olona andehanana intsony satria nomen'Andriamanitra tombo manokana amin'ny zavatra rehetra. Fa zao tsy avelan'ny toetra anidina. Vitsy ny manaiky anetry teny zany. Ary Jesosy ny teny an'izany koa fa tsy za koa mamorona. Tô jerentsika kely amin'ny boky Matthieu anake. Boky Matthieu 7:20. 9:12. Fa zay manandra tena no ahetra ary zay manetry tena no asandratra. Tsara ny zavatra tenin'i Jesosy amin'ny bokin'ny Jakoba 4:4. 9:9. Fa itsika tsy anjery nefa manome fahasoavana bebe kokoa izy. Koa izy Andriamanitra manome manohatra ny mpiavonavina fa manome fahasoavana ho manetry tena. Misy fanotronana manohatra ary misy fanotronana manampy. Fa ny fombany eo ihany. Rehefa nanaiky ianao naraka an' Jesosy dia zavatra anankiroa no mitranga. Izy aminteny indro mbanao mandrakariva mbara-patonga fatapenany zao tontolo. Dikan'le fombany tsy voatery tonga dia daholo ny zavatra rehetra. Raha misy zavatra tsy mety aminy dia manohatra anao izy. Manitsy anao ny amin'ny tokony atao. Zay no mahatonga amin'ny teny betsaka mahatonga ny kristianina reraka be dia be. Aiza ihany ary Andriamanitra satria tsy te hiova Andriamanitra ny tiany miova mifanaraka amin'ny teny. Dia tonga mitory teny mamandray zoma eto Jesosy rery le tsy miova ianao mitokony hiova. Dia tany ambodi-bonary nanaraka an'iny. Halleloja. Rehefa tena manaiky anetry teny ianao dia tsy maintsy asandratra, tsy maintsy ny fisandratana tsy valim-bavaka. Ny fahasoavana tsy tsodrano hoe mitomboa amin'ny fahasoavana isaky miaona dia mitomboa amin'ny fahasoavana. Ny avonavonao ngeza be ko mitomboa amin'ny fahasoavana inona. Amin'ny Baiboly milaza manome fahasoavana ho amin'ny manetry teny izy bebe kokoa. Ka ny fitomboam-pahasoavana miditra eo amin'ny fanekeny fanetretena. Ny toetra amin'Andriamanitra zava-dehibe. Atsangano tanan'izay menao tena raha manaiky nareo dia tena hoe marina zany pasteur. Halleloja. Zay no mahatonga ny toe-panaraka an'Andriamanitra tsy azo sarahana amin'ny fampiasan'Andriamanitra sy ny fanotronan'Andriamanitra ny olona. Manjary manonofitsika eo amin'ny sekoly ny fiainana. Hitanareo mahatonga ny olona sasany ararotiny izay manaiky ho be fahasoavana fotsiny. Satria tsy atoriny le secret mahatonga an'Andriamanitra ny olona ahita sitraka amin'Andriamanitra ohatry ny hitany an'izany koa. Tsy atoriny. Fa androany atoroko ilay raha tsy hainao nareo dia nareo zany ihany victoire. Endrana ny tiako tenenina. Mitsodrano hoe victoire ilay izy. Amen. Misy olona eto tahin'Andriamanitra tsy mahareteka ho an'Andriamanitra. Misy efa tena miantso tsy pasteur Rodolphe fa ianao rehefa mitory teny mahitsitsy loatra fa manina raha mba amboamboarina kely fa ndraindray izy ohatry ny masika manindrona. Iny le manindrona iny mihitsy izy miasa. Amin'iny nareo matsapatsara mety sorena pasteur faran'izay masika fa tonga ny ampandriny nareo miverina mihaino an'ilay izy ary tao tena za ihany anie le niteneniny tamin'iny. Fa namasino. Amen. Dia zao miova daholo tsika menakafy. Amen. Za koa ne mba mahazo an'izany fa tsy nareo ihany. Fa nao ny safidy ozy izy Jesosy. Inona ny safidy takian'Andriamanitra? Tena tendrombohitra ny androndra izy. I Mosesy ny androndra tena tendrombohitra. Mba dao le tsika isaina. Dao tsika isaina n'le toe-panahy izay. Efa manin'Andriamanitra ny tena nety be tamin'i Moïse. Tsy zavatra ny azo nazy tsony. Votsotro Moïse. Votsotro. Tsy hipampiresaka evangelika izy. Fa olona tena vita sedra miaina ny zavatra toriny. Na tsy voatery hitory koa tonga dia vakiana fotsiny hoe Moïse bravo. Ahoana? Tsy olona manao bravo a Moïse fa Andriamanitra.
olona averia maprince d'Egypte azy ery isaky maraina dia sarasaraina atao ekofana foana isaky mandalo zany dia tsy maintsy misy mpanompo anao mandalo moa izy dia zay vao mitraka mandalo ndray izy ery dia tsisy anao fa zay tsy manana dia azony kitena kely japiana ohatra hoe ary tao tsy miondrika tsy manaja zany zany hoe le toerana metrahana azy zany efa tena faratapony be satria zanaky mpanjaka prince efa tokony efa izy mihitsy tokony andimby any farao vakeo mibaiboly eo amboky Exode tokony izy ny andimby amin'ny farao satria matsilo saina lavitra Mosesy noho i Ramsesy zay mahatonga tsy akaiky mihitsy le sina raharaha ny anarana rehefa any ohatra hoe Mosesy nareo dia hoe Ramsesy tsy mety Mosesy ihany le izy amen fa zao avy any amin'ny toerana ambony izy lasa mpiandrondro kely tany anefitra jerinareo inona kay ny lesona tian'Andriamanitra ho avoaka ao anatin'ilay izy manana endurance izy mihaino avy ianareo tonga dia mivadika tena ohatr'izany ny fiainany dia ozy Andriamanitra vita ny formation mahazo miditra amin'ny teny fikasana amin'izay ianao ho libérateur io tsy tanteraka raha tsy afa-po Andriamanitra mihitsy aloha ny afa-po fa tsy olona miteko izy kosa aloha anefa tsy zay le fahamarinana ny réalité tsy zay fa io afaka mitendreny olo hoe tsisy ilana azy fa Andriamanitra mahita hoe mety be aminy io tsy olona mameno io noty io fa Andriamanitra rehefa hitan'Andriamanitra fa olona manana an'ilay valeur morale mety tsara izy mahitsy mijoro amin'ny maha izy azy mahavita hoe maningotra ny tenany olona avy ao amin'ny fiadanana nidina izy fa tsy hoe avy ao amin'ny fahoriana niakatra ny olona bako reo avy ao amin'ny fahoriana niakatra tereny filany na mifanompony azy dirigen'le fahoriana daholo ho any amin'ny vokatra ohatrany hoe marary mba tadiavako an'Andriamanitra izy rahalahy mampionona zay taloha rehefa manompo an'Andriamanitra izy dia manao izy rahalahy mampionona dia na tiako misy le miteny hoe hotahina fotsiny avolombelona omaly tena naitra mifoky le izy fa rehefa nanomboka tena natsapa izy ny alalany fitiavan'Andriamanitra adiniko daholo ny fitahina fa nanompo azy amikitsipoa sauf tamin'izay tsy nitotototsony fa nisy fiadarana nety daholo ny zavatra rehetra azonareo le lesony eto zany rehefa tena iainanao zay zavatra tena ain'Andriamanitra dia mamaly ianao anatin'ilay izy Andriamanitra eto misy olona ho atsahatra Andriamanitra ny fitototonao zao rehefa manao an'izay profesia ohatray dia ataovy amenina tsara alleloia ienonareo le teto nisy tenim-paminaniana teto ohatr'izao nisy tenim-paminaniana ka nisy tsy olombelona fa na iza mandefa tenim-paminaniana eto efa alitara misokatra ty ho amin'ny fanafahana dia zay azon'Andriamanitra ampiasaina ka mametsodrano anao raisinao amin'ny amenina mitranga le izy tsy marety halleluia eno ty zavatra nitrango ty maro amin'ny olona tao Egypta nandevozina tao amin'ny zanak'Israely maniry mafy ny toerana Mosesy kosa tsy tahaka izany fa nampanaiky ny fony etry ho isan'ny andevo eo amin'ny toeran'le olona maniry ny toerany zao tsy kisaina endevo be dia be tao Egypta ny zanak'Israely teo prince Moïse indray teo andevo Moïse Andriamanitra tena tonga any amin'ny programako ny toetra n'le zalady zay teo lehibe aminareo dia aoka ho mpanompony izy rehetra tsy mifikitra eo amin'ny toeram-panompona fa manaiky tafy ny toetra mpanompoana tsy haiko raha azonao zany dia sapola mila averiko lavalava kely tsy mifikitra eo amin'ny toeram-panompony hoe izy ny mpanapaka tao Egypta fa nanetry teny izy ho isan'ny mpanompo naka ny toeran'ireo olona zay nanampanindrina ny toerany tena tonga dia fisaina n'Andriamanitra vakiana fotsiny Jesosy nanana ny toeram-boninahitra nisy azy fa nisafidy aka ny toeranao izy mba ahafahany mamonjy anao fanetretena halleluia sainanao zao fahamarinana zao misy mitady fiadanana igalabona ranofo ao amin'ny tompo fa misy ny miadana sy migalabona ranofo fa tsy mahita fahasambarana eo amin'izay tontolo feno tsy fahamarinana ohatrandro Mosesy misy fotoana zany anao rehefa hoentin'ny nofo dia tsy mampaninona rehefa tafita dia tafita tsy toe-tsainy Mosesy mihitsy zany fa andevo ampakarina ny fanandevozana manko tsy karazana fa toe-tsaina satria Mosesy nandevozana ny sorsany ny loharanony andevo tany Egypta ny Israely fa izy anefany andevo tonga zanaky ny Farao natsangana tao amin'ny lapa nefa izy manatsaina kokoa ny Ramsesy
Dikan'izay ny fanandevozana tsy rasy. Ny fanandevozana toe-tsaina. Misy olona eritreretina hoe tena mety be mipoziny, mety tsara te tokony hoe zany ny mpanjaka. Fa mitoetra ny andevo. Fa misy olona eritreretina hoe tena tsy izy mihitsy olona io fa tena ratsy kely, mananina kely ohatrany angamba tokony mpanompo fa io ny tokony mpanjaka fa tsara toetra be. Zay ny mampiavaka an'ilay toe-panahy tia nozaraina eto. Esory ao anatin'ny sainareo aza eritreretina fa tena le monde ao anatin'ny baiboly mihitsy no avoakantsika mba hahafahanao tsiketry no ampianona an'ilay toriteny fandray izay toerana tokony isy anao satria safidy ilay izy. Safidy Moïse, za tsy ho ato amin'ny lapatsony fa za hidiny etsy. Dia retsy maniry ny toerana ao amin'ny lapa satria efa ela loatra ny aina tao anatin'ilay fampahoriana fa izy ndray te hidiny eo amin'ny toeran'ireo olon'ireo ahoana ny fomba nafahako andreo. Azonareo amin'izay ilay mahasamy hafa an'ilay izy. Dia ozy izy Andriamanitra tsy maintsy tefena ny toetrany mba hifanaraka amin'izay mahamety azy ahafahan'Andriamanitra mampiasa azy. Tsy ho hitanao zany raha tsy ao anatin'ny tontolon'ny communion. Miombona amin'Andriamanitra. Dia teto vao azoko ilay toetra nolazain'i Jesosy hoe sambatra amin'ny malahelo am-panahy fa azo ny fanjakan'Andriamanitra. Zay toetra zay kely atao hoe malahelo am-panahy. Hitanareo mahatonga mivavaka ohatsy mivaly raha matoa. Rangahy, raha maditra raha matoa vadinao na maditra rangahy vadinao, tsy ao anatin'ilay zavatra andrasan'Andriamanitra ny sujet de prière anao. Fa matetika tsika manao fivavaky ny andevo teo afaka ao anaty fatorana fotsiny. Fa tsy manao mivavaky Mosesy te hidina amin'ny alahelo am-panahy mba hanafaka. Rehefa ianao midina ao anatin'ny alahelo am-panahy, tsy mikonty aminao tsony ny ataon'ilay olona fa ny fomba ao anatin'ny fonao mijery azy dia honena azy hoe fomba ahoana ny aminjena azy mba tonga azy ifandray amin'Andriamanitra. Problème antsika dia zao, tsy miditra vola, tsy mahazo sakafo, mananina izay, mamitoka lava, vola any ivelany, ananina. Any amin'ny resa-bola tsy hitondra ny an-danitra no mahatonga amin'ny fiainam-panahinao voafatotra. Ny filanao ny tadiavinao hoe tsy ho akaiky tsony izy manafana. Fa raha malemy fanahy ianao, midina amin'ny toerana anankiray Andriamanitra, honena azo ny foko. Honena azo ny foko Andriamanitra. Fonjeo izy mba ho avitra amin'izao. Raha maty amin'izao mivadika Andriamanitra, very izy. Dia mijery Andriamanitra. Misy vavaka, misy intérieur am-panahy miova zany. Tsy ny évangélisation ny Antsirabe fa leo tokantrano andoliana mihitsy ty hitako ty. Dia izy Andriamanitra mijery ohatr'izao, mahaliana azy amin'ny resaka izany satria mifanaraka amin'ny tetapoko, mitovy amin'andrahako ny zanako malalako mihitsiny. Tsy ilay toe-po mahay mamela heloka mba hahafahan'ny hafa misitraka famindrapo hananganana azy. Marina raha tsy mahita ny toe-po ny Joba 2:27 azy zany. Anafaka ny olomeloka izy ary mifadiovany tanany ty olona mandohalika sy mivavaka amin'ny alahelo am-panahy mihitsiny no ireserveko ato apoko ato ny tsara ho an'ity olona voafatro ty andova ny fanjakako. Amen. Ditanareo fa na sujet de prière anao raha hovainy le fahatakarana satria ianao mangady lalina matatra ny fahafinaretan'Andriamanitra. Betsaka ny olona tonga mandohalika miresaka amin'Andriamanitra izy ny zavatra hoentiny amin'Andriamanitra zay afaly azy. Inona ny akabeazan'ilay sujet de prière na le vavaka eo ara-nofo be daholo. Voalohany ho any États-Unis, faharoa hazo trano, fahatelo fiara. Hoentiko nareo amin'ny heriny. Amen. Na mbola tsy miverina any amin'ny raha hoan'ny lanitra Jesosy, mahasamihafa ny fahatakarana amin'izay mety hoendriky ny toerana ambony ametran'Andriamanitra, tsy manokatra ny sainao atakatra izay nanan'ny olona izay hiverina hoe tsintsinina nefa manam-patakarana mihoatra no ianao ao anaty communion valina. Amin'ny heriny izay. Aza diso amin'ny heriny. Alléluia. Miangavy ianao aza vela isy fiemorana amin'ny zavatra manohatra hitany masonao. Mijoro fa velona Jesosy. Omeo fotsiny izay zavatra takiny ampitsika azy. Raha vao mahita toe-po Andriamanitra malahelo am-panahy tonga dia misoven'iny olona iny. Vetivety kely dia tsy hitanao tsony hoe lasa ilay mangiry firy aminao tsy zakako. Zay zavatra etra mitrango io tsy zaka anao daholo. Na moka manaikitra koa izy tsy mazaka rehefa be loatra. Moka ndresako. Fa mangata amin'Andriamanitra. Mihoatra lavitra anao izay tsy zakako nefa nentinao Jesosy. Alléluia. Alléluia. Noho izany Jesosy natao izary zany fitiavana zany koa mba hamonjy ny hafa amin'izay dia mandohalika ianao. Tompo,
tsy le vola tsy azoko tsony, tsy le rena tsy hitako, tsy le zavatra tsy ananako, tsy izy tsy hitany masoko, fa ny fiainam-panahy le fanekena teo amin'ny alitara. Tompo, vangio izy Andriamanitra amitsotra aminao fa raha tena mifonao ny alelovanao ny fanan'le olonetina mambavaka fa tsisy fovinitra satria niaraka tamin'ny Bertrite izy. Iasa Andriamanitra, iasa ho Andriamanitra. Fa problemanao Bertrite tsy afaka tamin'ny pakerety koa nendrikendrenao azy. Vokatry ny filana tsy tanteraka. Mamanao voatra ny Davida. Ozy Davida miditra amin'ny tempoly. Jehovah, inona reno avaloko anao? Aiza moa Davida tsy olona araka amin'ny fon'Andriamanitra. Misy olombelona zany eto ambony tany misaina tsy misaina ho an'ny tenany fa misaina ho an'Andriamanitra. Tena ozy Andriamanitra manahitra azy zany. Tsy haiko nareo fa rehefa mamaky ny toetra n'Andriamanitra dia ohatra ny mahita azy io ny seza fiandrianana zany petraka. Dia misy fotoana rehefa mivavaka dia hitako izany izy ohatra ny hoe mianjona kely tsy mieno azy zany na eno ny ara. Fa misy fotoana raha vao latsaka zavatra dia reko atao boky mihitsy hoe tsy maintsy valiana indray labeky loty. Ny antony vao miakatra le vavaka dia henoko hoe akasitrahany dia hitako mihitsy izy mitodika sady mitsika hoe io indray ary zay tsy miraty zay. Amen. Zany ny secret tiako zaraina aminareo efa miaraka amin'Andriamanitra mba kristianina matanjaka raha-panahy. Amen. Mijoro ianao tsy ao anatin'le tsy ny faiblesse-nao ny velarinao efa fatany. Na isan'ny volondohantsika ary mbola tsy misokatra kory dia efa hainy daholo. Noho izany tsy zavatra hainy mampitodika azy fa zavatra tsy ampoziny. Ina le tsy ampoziny? Normal amin'ny noforetra raha mitaraina. Normal amin'ny noforetra raha ohatra ka dia mantsy tanteraka mahatonga azy mitabataba. Fa raha venao manomboka misaotra ao anatin'izany dia manomboka midoka tsy dia olombelona loatra angamba ohatra tsy dia tena ino nafantarina anatin'ny foko. Ay moa izy manaraka sekoly. Normal ny eno ahy izy zany. Dia zao rehefa ataonao le izy dia miasa ny fiainanao Andriamanitra. Ao anatin'io Andriamanitra tia mpianatra anao ny fiankinana aminy. Ao anatin'io Andriamanitra tena hoe tia hita hoe ino le tsy mahay ninnininy indrindra ao anatin'le fanio-piankinana no mampijoro azy amin'ny fanotronany. Dia anao miteny hoe tena tsy vitako Andriamanitra fa tsy maintsy eo ianao dia miasa Andriamanitra. Amen. Nandeha misaotsy ampy ny alahelo am-panahy ahafahan'Andriamanitra miasa sy mampiasa anao ao anatin'izany. Zay ny sedra sy ny zavatra nalovana rehetra eo amin'ny fiainana dia ilaina afeno fepetra takian'Andriamanitra ahatonga anao karazan'olona mety aminy. Eny andalam-panefenanao Andriamanitra dia ekeo. Dia jereko ry Abrahama, mandeha ry Abrahama ko atao izao indray dia mandeha, atero ry dia lasa, atao izao tsy ilaina indray dia navela. Zao indray atao makatsy dia makary. Zay rehetra nitenin'Andriamanitra tamin'ny Abrahama dia A à Z nataony sa tsy nataony? Nataony sa tsy nataony? Dia ianao zao ohatra izany. Misy fotoana ataon'Andriamanitra efa ao anatin'ilay fotoana tena mapetipety ny sainao mihitsy ny planina sy ny programma rehetra efa nalahadahatra ao daholo amin'izay fomba fisainanao amin'le dimension mba hatakatra ao. Ozy Andriamanitra tsy atao io. Tany ve? Samuel ve zany sa Rodolphe? Andriamanitra ve zany? Satria tsy mety aminao. Tanao Andriamanitra. Ny excuse misy foana eo amin'ny fiainana. Azo atao miala tsiny amin'ny zavatra rehetra izay tokony atao fa ny fahendrena mila miaino an'Andriamanitra ianao. Aza miteny tsy mety amiko. Ao an'ity mafy loatra. Tompo Flose mikoriana fotsiny mandra-patongako any amin'ny programma izay tianao hitondrana. Alleluia. Alleluia. Maniry mba ny fanotronany no anotronanao. Amen. Ary ny fijorony ny fahasoavana ameno antsika tsirairay avy ao anatin'izao fandraisan'izao. Mino fa le zavatra ohatry ny fanohatra lasa ampitsika ianao satria efa manao programma Andriamanitra no ao anatinao. Tsarovo ny fitiavany, tsarovo ny famindrapony, tsarovo ny fahalebiazany,
tsarovy ny asany fa lehibe Jehova ka mendrika io dia raina indrindra tsy mihitsy nitaka azy amin'izay Andriamanitra oka nofo rehetra miaina eto ambonin'ny tany alalo zao fahamarinana zao maty Kristy pasika ho atsika fa noentin'ny fahalementsika fahotantsika sy ny faratsitsika rehetra ary vonina izy ny anangana atsika ho isan'ny zanaka malalany nitsangana ny zanak'Andriamanitra malalany rehetra eo toerana misy anazy dia oka ny fonao isokatra ho amin'ny mpanao anao androany maraina teneno Andriamanitra makasitraka tompo amin'ity maraina ity nisan'izay nasainao iombona latabatra aminao rehefa noresenao ny fahafatesana vo tonga endriky ny mofo ianao ilay mofo endriky ny nofo nandresiny hery ny fahafatesana no ao anatiko androany fantatry faratrizay dia ho foananao ny hery sy ny fahifan'ny maizina ary efa eny andalam-panatanterana an'izany programme zany ianao amin'ny alalan'ny fiombonako aminao ka izay tontolo rehetra tsy nambolenao ao anatin'ny vatako dia vitanao manaisitra azy miasa Andriamanitra androany dia oka manam-pofinaina rehetra izay tonga eto ao anatin'izao fandraisana izao ananantoka fa hainao no amin'i Jesosy hoy Jesosy tamin'ny alazana madiana azy tia ny tenako izay vakina ho anareo zao natao voafahatsiarovana sora azy tahaka izany koa ny kapoaka manambara sy maneho ny rahan'i Jesosy izay nalatsanao antsika ho fanekena vaovao ho famelana ny fahotantsika anovintsika mihinana mofo sy misotro amin'ny kapoaka dia manambara ny nahafatesan'ny tompo mandra-piaviny misora azy sotra Jesosy androany maraina teny amiko Andriamanitra hoe fotoana nasitranana ny ratra anaty ninona na ratra anaty rehetra na ara-panahy na ratra-po ao anatinao dia sitranan'Andriamanitra ianao ary ny ratra anaty koa tsy hita maso toy ny cancer na cellule cancéreuse na zavatra hafa ny anatin'ny vatanao any tsy mikatona na sitrana sitranan'Andriamanitra an'izao zay fivitosana rehetra ao anatin'ny vatanao dia hongotana satria reko Andriamanitra androany miteny hoe mbola ilainy ianao ho ampiasainy ny antony fahavelomana sy tombonandro satria mbola ilainy ianao fa raha tsy ilaintsika tsy misy antony tokony hipetrahantsika eto 2 sekondra akory ary tsy matahorintsika ny aleto fa zao raha mbola matsapy ianao fa mbola ilaina ary matsapy Andriamanitra fa ilainy ianao omeny tombonandro ianao sitrana amin'ny rofo rehetra amin'ny anaran'i Jesosy sitrana ho amin'ny rofo rehetra amin'ny anaran'i Jesosy aoka ny rano tompo sy ny tenany apetiny ao anatinao ara-piombonana aminy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta amen ndao ataontsika iliran'i Joseph Dafy hoe ny fanotronana iny ataontsika kely ho an'izay efa mahay mitendry an'ilay izy sy mba mamirana izy lira farany teo ataontsika fotsika manontolo ampipetrana sady anao fanatritsika ho an'Andriamanitra aloha dia aorinan'izay hivavaka sika sy ombona ao anaty fiterana Alleluia. Dotsika hitehaka mafy ny tompo taovy mafy be nitehaka ao satria nandraindray ianao androany. Alleluia. Misaotra ny tompontsika ny amin'ny vavolombelona rehetrarehetra teo dia misaotra ny tompo ihany koa tsika fa mbola ho aviko ny anjaranao. Amen. Fotoanantsika amin'ny herinandro indray tsy miova mampatsiahy foana averimberina foana fampiatsiahivana satria mitady anao ny tompo mila anao ny tompo ary ny tena marina ianao koa mila azy. Amen. Amin'ny latsinainy manokana sekoly mpanasitranana etsy amin'ny Shoprite 2e étage Analakely talata sekoly mpamana olana ny alarobia sekoly ny tokantrano manomboka amin'ny 7 ora ka hatramin'ny 9 ora sasany zany fotoana zany. Dia misy ihany koa ny zoma fanotronana eto manomboka amin'ny 4 ora ny zoma ny sabotsy moa mazava ho azy ohatry ny androany dia fotoana fandraisana amafisina manokana ny filazana momba ny croisade izay atao any Antsirabe ny 17 sy ny 15 ny volana mai ho avy zao Antsirabe eo amin'ny fasinga eo amin'ny devant gare moa zany ny fotoana amin'ny 2 ora ariva
dia ho antsika rehetra izay maniry ny hoany a tsara mba miomana mambavaka aloha voalohany indrindra fa tsy hoe manana fahafana na azo congé na tsy fantatro izay programme dia maika be ny hoany ianao fa mila miomana ara-panahy manontany ny tompo tsara hoe tena mety amiko ve tonga dia mandeha any fa nytiany tompo dia miaraka daholo tsika makany dia araka ny namafisy ny mpamolompon'Andriamanitra maly ihany koa misy fotoana eto ny zoma sy ny sabotsy fa tsy hoe lasa ny daholo tsika dia bangy eto fa misy fotoana foana eto ho an'izay tsy afaka dia araka ny resahana teo ho an'izay mieritreritra ny andeha dia mila misoratra anarana antsika satria misy fandaminana izay atao any na ny sakafo any atoerana na ny atoriana amin'ny sabotsy alina zany dia misy fandaminana tsy maintsy ataony tompona andraikitra dia ho antsika izay maniry na ny ao anatin'ny sampana na tsy ao anatin'ny sampana dia mba manatona tompona andraikitra tsika ny amin'ny fandaminana rehetrarehetra izay tokony atao dia misy mbo ny isan-tsampana indray dia samy mba manatona ny fivoriana isan-tsampana mba ahafahana mandamina ihany koa izay mety tokony ho atao ho voninahitra ny tompo rehefa tonga any zany tsika dia milamina daholo ny zahatra rehetra fa tsy hany vao hoe misy zahatra tokony misy zahatra tsy ampozina na tahaka an'izany fa izana mandamina ozy izy ny tompo no entina miady amin'ny fahavalontsika dia mila mahay mandamina tsara na ny toe-po na ny toe-tsaina ny amin'ny lafiny rehetra zany ho voninahitry ny tompo. Alleloia. Dia tonga dia raisitsika Joseph Fitafy. Alleloia. Tehaka mafy tsika ho an'i Jesosy. Isakiny miona amin'Andriamanitra dia mahatsiaro anao anaty tonom-bavaka mientana ny fo ahitanao isandratra ahitanao ifo ahitanao hiakatra Witeny aminao raha mandeha an-dalana ny anaran'i Jesosy no indro tazana dia ampamirapiratra ny tavany aminao ka naizanaiza le ny fikasana ka mirary anao ho tain'Andriamanitra tononiko aminao ny fahatsarany lanitra ny fanotronany no anotronanao ka ny herini Kamirari anao ho tain'Andriamanitra tononiko aminao ny fahatsarany lanitra ny fanotronany no anotronanao ka ny herini zanak'Andriamanitra
kan'Andriamanitra ny voninainy amirapiratra aminao ny fanotronany anarakanao kamirany anao ho tain'Andriamanitra tononiko aminao ny fahatsarany lanitra ny fanotronany no anotrona anao ka ny heriny hoenao kamirany anao ho tain'Andriamanitra tononiko aminao ny fahatsarany lanitra ny fanotronany no anotrona anao ka ny heriny hoenao Latsika anasantsika sainao hoe nao ia amerina miaraka izao vavaka izao tsika tena ataontsika amin'ny fotsika rehetra hoe tompo matoky aho fa mety ny fitondranao ahy azoko antoka fa ny tananao momba ahy ireo anjelinao atobinao manodidina ahy ary izay miandry anao dia tsy ho very fanantenana Jesosy azany mihitsy ny vavaka ataonay eto anatrihanao androany a tsy isan'izay monimoniny izahay tompo na anakiana ny fitantanana ny fiainanay fa nome voninahitra anao izay amin'ny zavatra rehetra amin'ny lafim-piainanay rehetra na amin'ny amisy ny amin'ny tsisy tompo matoky izahay fa rehefa eo an-tananao izay tompo dia tsisy marombaka ny anjaranay fa fantatray fa ianao rehefa mitondranay dia mitondranay ho amin'ny voninahitra makany amin'ny voninahitra saotra Jesosy ny amin'ny zavatra rehetra saotra ny amin'ny zavatra rehetra matoky izay tompo ny fitantananao fa tsara indrindra ny fitantananao alleluia alleluia tsy voafetra ny hitany maty
sy zay oetiny fiainana fa lalana tsy maintsy hodiaviko fanamboaranao nandraindray aza mila tsy ho taty fa mamay vereo fisetrana nefianao ihany manomery ay azakako izany tsy voafetrany hitany maso sy zay oentiny fiainana fa lalana tsy maintsy hodiaviko fanamboaranao nandraindray aza mila tsy ho taty fa mamay vereo fisetrana kanefa ianao ihany manomery ay azakako izany tompo matoky aho fa mety ny fitodrano e azoko antoka ny tananao momba reo antelinao atopinao miodidinay fizay miandrenao tsy ho very fanatena mety tsy ho takatroantroany mianton'izao mahazo aizao fa niany fantatro de any hoany efa miasy anao Ei, ka androso hitoratsany fa tsy miova ny teninao hoe momba ianao na ravazy zao rehetra izao fa sady tsy maintsy mandresy tsy maintsy mandresy aho fizay no tanjonao ay andreseko vakampanay
tondranao ahy azoko antoka ny tananao momba ahy reo anjelinao atoponao miodidina atobinao fizay miandrinao tsy ho very fanatenana fizay miandrinao tsy ho diso fanatenana tsy ho diso fanatenana lazoiany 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 tsy ho very tsy ho very fanatenana Alléluia. Donc ce qui était atteint la mafia be an'Andriamanitra tsangano amin'ny toerana misy ianao afofany amin'ny lanitra ny tananao dia andotsika isotra ny Jesosy. Jesosy a tsy ho diso fanantenana zany zay miandry anao. Toetra toko foana zay miaraka aminao satria fantatray fa eny an-tanan'ilay mpitondra eny sady mahay ny fiainanay. Mihoatra noho izany Jesosy, le tompony fiainanay miaraka aminay isan'andro. Mahatoky ny teninao Jesosy, aneo ambadiky ny ady rehetra efa nisy fandresena azo antoka. Andresy zay miaraka aminao, naiza naiza hitondranao anay, ahita amin'ny voninahitra foana zay Jesosy. Mety tsy takatry ny saina eny zavatra mitranga fa azonay antoka fa fandresena ny ambadiky zao. Sotra ny amin'ny fanefena fa eto zay manao fanekena aminao Jesosy. Sotra fa nampafantarinao anay ny marina, mba tonga anay tsy hanao nao foana Andriamanitra, mba tonga anay tsy handeha araky ny hafalipo eo amin'ny nofo fa mba hiainao amin'ny fanahy. Atonga anay andray ny fanefenao lala tsara mpijoro anay amin'ny sitraponao mandrakizay. Fa zay Jesosy anao zao fanekeny zao a, tsy avelanay ianao lamy fotoana eo ampanefenanay fa omenay fotoana ianao ampandroso anay. Androso zay Andriamanitra amin'ny toe-panaraka ny sitraponao, anao zay mampifaly ianao hijoro vavolombelona ny teny fahamarinanao. Tsy ho raraka mandrakizay Jesosy, tsy handraraka ilomby andoha reo teny mpahamarinana sy fahatsarana rehetra avy aminao. Ny anompo anao, ny anao zay mety aminao. Zany Jesosy ny fandriny fonay, makasitraka anao zay androany amin'ny teninao. Misaotra satria tsapanay fa ninninona trenay am-pifaliana dia voninahitra ny eo ambadiky zany. Ny fatokinay fa eo an-tananao ny fiainanay, atonga anay tsy monomonona, atonga anay tsy hitabataba, atonga anay tsy hanohatra anao fa atonga anay hanome voninahitra anao. Misaotra fa rehefa tanteraka izany dia hanananay mason'ny Daniel tao andavaky ny liona, hanananay mason'ny Sadraka sy Mesaka izay Abednego tao anaty laforo, hanananay Andriamanitra ny mason'ny Davida ny atikady. Fa rehefa eo ny tananao sy ny fombanao na mafy aza ny zavatra trehany dia mba hiteny tahaka ny Davida koa zahay hoe tsy hanan-java mahory zay. Halleluja. Halleluja. Mahaino ny tompo amin'ny teny hoe miakatra ty sara manao lery hoe Jehovah mpiandry avy vetivety. Afofany amin'ny lanitra ny tanantsika. Reko Andriamanitra miteny hoe tenen'ny olona zao maraina zao hoe zany miandry azy, zany mpiandry tsara ozy Jesosy. Tsy fahoriana eo ambadiky ny zavatra lalovanao fa fiainana. Alleluia. Jesus. Jehovah nupia Jiai
Sianantava Huriao Mapajai Aminyai Mein Twiz Mitudre Amuniran Fialantsasatri Teovanupia Gia Sianantava Huriao Mapajai Aminyai Mantri Mitundra Amuniran Fialantsasatri Faço avanal Se família pu No anaracai A minha jucurecha Faço avanal Se família pu Se família pu Manaracai A minha faço avanal Se família pu fa eo amin'ny fiainanao Andriamanitra ahofany amin'ny lanitra ny taninao dia mifakaza ho ampo amin'Andriamanitra
enoity teny tiandro maraina nataizana isy ianao dia teo foana masoko ny tsimbona anao efa nijery ny fambany toetranao ary efa namindra fotaninao ny tompo raha ny aminao dia fantatro favarahana ny andro eny toy ny vato indraindray ny fonao fa noho ny amin'ny anarako dia hononoko ny fahatezerana mba tsy amingorana anao dia manindry fo aminao hoy ny tompo Andriamanitra ny Israely ary noho ny fitiavako nampaharetako ny famindraboko taminao mandehana hoy ny tompo fa tsy amelanao irery amin'izay fahasarotana rehetra atrehanao eo amin'ny fiainana dia mbola tokony tsapanao zano mitantana anao zano mibaby anao zano mitrotro anao tsy irery anao mandehana amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta fa noho ny alehibe ny fitiavany dia tsy ho raraka mandrakizay anao hitanareo ane Jehova ka iano anareo ampamirapiratra ny tavany aminareo ane Jehova ka mindra fo aminareo anandratra ny tavany aminareo ane Jehova ka nome anareo fiadanana tsikikiantanana mafy eo an'Andriamanitra halleluia zareo fahasoavana amin'ny akaikinao fa fahasoavan'Andriamanitra matoy izao fa fahasoavan'Andriamanitra matoy izao anareo amen